Any Sortland, Norvège dia isan'ny olana goavana trenin'ireo zokiolona sy ny tanora ny fahatsapana ho irery. Efa ho ny iray apahatelon'ireo tanora mianeto no milaza fa mahatsapa ho irery. Izany no tonga nahikariko hoe inona ary ny tokony ataontsika fiangonana ho famahana izany olana eo amin'ny fiarahamonina izany. Ny arahana nandinika hoe inona ny fomba tokony ahomby, inona kosa ny tsy tokony atao, izany ny fomba nitadiavanay vahaolana. Tsy voatery efa mahafantatra ny anaran'Andriamanitra sy ny momba azy ireo olona ireo, nefa kosa maro ireo mino fa misy Andriamanitra. Noho izany, ny finoan'Andriamanitra dia hita aty Norvège, fa ny fankenesana ny amin'ireo fiangonana nentim-paharazana no somary mampisalasala azy ireo ihany eo amin'ny resaka soatoavina ara-kolotsaina. Ity faritra ity dia isan'ny toerana manokana ho an'ny fiangonana Adventista aty Norvège, satria eto no ahitana Adventista betsaka indrindra raha mitaha amin'ny isam-ponina, kanefa ankehitriny dia azo lazaina hoe toa andalam-pahafatesana na mialaina ireo fiangonana aty. Toy ny fahita amin'ireo faritra hafa maneran-tany dia tena miezaka ny fiangonana aneo hoe anisan'ny mpandray anjara mavitrika eo amin'ny fiarahamonina. Tsapa aveo hoe ilaina ny fisian'ny fiangonana eto Sortland, mino izany ny pastora Kenneth. Ny tanjona dia ny ahafantarana izay ilain'ny olona sy ny amaly izany. Ny fifandraisan'ny mpianakavy dia tsapa toa miagoragora eto amin'ity faritra ity. Betsaka ireo fianakaviana hita hoe manana olana ka tsy mifandray intsony. Teo anatrehan'izany dia nanatanteraka fisintonana ra-panahy ho an'ny fianakaviana izahay vao tsy ela izay. Tiana ianokana fotoana bebe kokoa iarahana ny mpianakavy, satria ny tena tanjon'ilay fisintonana dia ny hanamafisana ny fifandraisana. Nahafinaritra ny fotoana niarahana-dreto fianakaviana misa 9 izay nanatrika nandritra ny 9 andro nanatanterahana ny fisintonana. Nisy programa ho an'ny asa tanana sy ny lalao izay natao ampifamatotra bebe kokoa ny mpianakavy, fa koa mba ahitana fifaliana teny amin'ny endrika izy ireo. Nampahery sy nahavelom-bolo tokoa ny fotoana, nankasitraka izy ireo satria fianakaviana izay tsy mba nanana fahafahana andeha hiala sasatra no nasaina. Izany koa no isan'ny tanjona iray nanatanterahana amin'ny fisintonana mba hanorana azy ireo fialan-tsasatra mahafinaritra. Nahafaly azy ireo ny fanandramana ny ainana sy ny finamanana ny forona nandritra ny herinandro izay niarahana. Mampihetsi-po no mahita ny varavarana izay nosokafan'Andriamanitra, satria rehefa hitan'ireo fianakaviana fa ny fiangonana dia fiangonana izay mitady ny tsara indrindra ho an'ny fiarahamonina misy azy, dia sokafan'izy ireo mora foana koa ny varavarana izay ahafahanay mizara ny finoana amin'izy ireo. Faly tokoa izahay mahita ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana sy ny fon'ireo olona ireo. Nanokatra varavarana maro izay efa toa nihidy Andriamanitra. Misaotra anao mivavaka ho an'ireo mpiray fanantenana ny Sortland mba ho ampiasain'Andriamanitra izy ireo amin'ny famahana ny olana fahatsapanimponina ho irery sy ny faharavan'ny tokantrano ary ny fisalasalana, ka amin'ny alalan'izany dia ho afaka hafantatra an'i Jesosy ireo mponina ireo. Ny ampany amin'ny fanatitra ny SABATA 17 dia hanampy amin'ny fanorenana hevitoeran'ny fanantenana ho an'ny pastora Kenneth sy ny membre ny Sortland mba hanatanterahana izy ireo hetsika ho an'ny mpiarahamonina. Hanampy ihany koa amin'ny fanorenana hevitoeran'ny fanantenana ny Chypre sy fanorenana fiangonana ny Serbia. Misaotra amin'ny fitondranao am-bavaka ireo tetikasa ireo sy amin'ny fisaintsainanao ny fomba hoentinao manohana izany. Mialohan'ny hidirantsika eo amin'ny fianarana teny soratra masina manomboka any amin'ny zazabody hatramin'ny lehibe dia ity raha Jacqueline ity no andeha hiarahantsika miredona. Tonga eo amin'ny leson'ny zaza minono indray tsika zao raha ankizy. Aiza daholo ny ankizy rehetrarehetra. Aingakaingana.
maka toerana fa anao lesontsika amerina ny lesona indray tsika zao dia sady mamarana ny lesona tsika amin'ity androandroany ity efa avy eo arana efa ao ny avo efa koa fa endrena kely afa amerina lesontsika dia angakaingana aripetraka tsara zao fa amerina ny lesona fafiry moatsika zao lesona fafiritsika zao lesona fahatelo lesona fafiry hoe lesona fahatelo ina moa ny lohateny miara-mamerina amiko karaha hoe ina ny lohateny efa mamerina faraparantsika nge zao lohateny mofo sy hazan-drano verina ihany mofo sy hazan-drano jenjery miaraka mamerina ary isa roa telo ako isika anao soa amin'ny olona rehetra averina fefa mahay daholo averina agny isa roa telo aoka isika anao soa amin'ny olona rehetra bravo tena mahay lesona daholo taiza moa zao jesosy rakizy taiza moa izy zao tany amoron-drano fisakabe izy teo dia ndeha akainy izy dia nalasa izy nandeha ho any amoron-drano mba hatoritory kely dia ozy izy n'olona hoe fanakaizy jesosy dia hoe lasa nakaina nge izy fizaka be mety izy dia lasa nakaina dia tsisy tantara tsony zany dia hoe antsy izy tantara alofa mbola reraka be aloha jesosy zay mbola te eny tantaran jesosy ka zay mbola andeha ho any dia lasa rakisy n'olona nandeha anaraka an jesosy any amoron-drano dia niazakazaka be n'olona dia ozy izy le olona sasany hoe andeo tondra sakafo fa ariva be ange vo mirave dia nona be kera vo tsy misakafo dia angananeny anaovy sakafo tena namparana sakafo le kizy lakely le tovy lakely dia ina moa le mofona le sakafo namboarineny hazan-drano hazan-drano roa dia mofo dimy ay be da be le mofo dimy dia tsy sakan-tanana fa be da be mihitsy natao tao anaty arina le mofo dia lasa nandenaka ny amoron-drano ihainao an jesosy tonga ny atoandro mbola nanao tantara jesosy mafinaritra mihaino tantaran jesosy tonga ny varivarivo efa nona be daholo n'olona nona be daholo dia ozy jesosy hoe ahoana ary zao tokony amena sakafo n'olona ary mpianatra dia ozy ny mpianatra hoe jesosy aiza kozy sakafo amena olona eo ataovy mandeha mody any reo fa tsy sakafondreo nge eo dia ozy jesosy hoe amenareo hanina izy ome sakafo izy ka tsisy ange lavitra be vo misy mpivarotra dia ozy le kizy lakely hoe io misy za manana ty jesosy andao ty zaraina ny olona firiny ao ozy jesosy dia ozy le kizy la hoe misy trondro hazan-drano trondro roa dia mofo dimy ao faly be jesosy eto aty ary dia ndraisiny jesosy dia mivavaka jesosy mankina fa mivavaka jesosy dia ozy jesosy ange vavaka alohatsika dia ozy izy mivavaka nataony jesosy hoe misaotra andriamanitra noho ny amin'ity sakafo ity misaotra anao noho ny amin'ny ankizy kely izay ny zara ity sakafo ity amen vita mivavaka dia inao zy nareo nataony jesosy ahoana le mofo nalainy le mofo dia nizarainy dia nalainy trondro le hazan-drano dia nizarainy dia nalaina koa ny mofo dia nizaraina daholo ny mofo sy le trondro dia be da be dia namena koa ny olona rehetrarehetra tianao andala be daholo ny olona rehetrarehetra dia nentina miarina dia namena daholo ny olona rehetrarehetra samy nahazo daholo faly daholo voky be daholo ny olona rehetrarehetra
misaotra anao jesosy fa voko be zahay dia misaotra koa ankizy lakely fa voko be zahay nahazo mofa ny olona rehetrarehetra na izana ilay ankizy lakely tsika zany rakizy a tokony mahay manina ihany koa mahay mizara jesosy a na mizara ny ankizy lakely a na mizara ny ankizy rehetrarehetra koa mahay mizara atsangana tanana zay mahay mizara manomboka zao atsangana tanana hoe mahay mizara daholo ny ankizy rehetrarehetra misaotra an' jesosy tsika dia misaotra ny ankizy rehetrarehetra satria mahay mizara zay ny lesitsika nandritra nyity volana ty rakizy a maniry atsika rehetrarehetra mba ho sasa endry sasa minono endry a mahay miaino a mahay mampiatra dia mahay mizara mofo mizara gote mizara zay ananana amin'ny olona rehetrarehetra dia amin'ny herindray a veloma tompoko. Tonga amin'ny lesony zazabody indray isika rakizy zao a ny ankizy 3 ka hatramin'ny 4 taona dia efa lesona fahatelo amby folo tsika zao a efa mamarana ny 3 volana manaraka indray dia hiditra amin'ny lesona vaovao be indray fa ataontsika tadidy tsara aloha ny lesona rehetra izay nianarantsika dia amerina ny lesona fahatelo amby folo indray arany a ny zazabody dia andeha tonga dia averintsika miaraka indray a lohateny lesona fahatelo amby folo ankizy lakely tia mizara averintsika hoe ankizy lakely tia mizara ny tsenjery efa tadidinareo daholo ny tsenjery andeha sika amerina ny tsenjery faza manadino anao soa amin'ny hafa averintsika hoe faza manadino anao soa amin'ny hafa tadidinareo rakizy ny tantarantsika nandritry ny herinandro tadidinareo tantaran'iza le izy misy ankizy tonga zao dia mibitaka be indray satria mitovy lesona amin'ny zaza minono teo aloha teo indray sika zao tantaran'ilay ankizy lakely nitondra sakafo tamin'ny fotoana nenonan Jesosy tadidinareo ve aloha talohan'izay nahitana ilay ankizy lakely hoe naninona moa Jesosy na mpianatra olona maro be Jesosy tena maro be mihitsy ane tena beda be feno be mihitsy ny toerana rehetra izay nalehan'i Jesosy be olona be tsy hita mihitsy hoe aizy neny aizy be olona be ohatran'ny any amin'ny gradin reny tsika dia be olona be dia ohatran'ny reny koa tamin'izay fotoana izay efa toandro be ny andro dia nona ny olona nefa tsy ny sakafo tadidinareo dia ozy izy mpianatra mantsan Jesosy hoe inona no aomentsika reto vahoaka maro be reto fa tena nona ny olona nefa mbola liana be amin'ny fampianaran'i Jesosy ireto vahoaka maro be reto dia rehefa avy eo dia nisy natsikaritra hoe misy ankizy lakely zay ao mitondra sakafo izy dia tadidinareo moa le sakafo noentiny inona moa le izy mofo anakifiry moa mofo anankidimy dia trondro na hoe hazandrano anankiroa dia ireny le zazalakely tamin'izay nampitondrain'ny mamany hoe tia sakafonao sao dia nona ianao rehefa miaino an' Jesosy mampianatra any dia hitan'le mpianatra rakizy io sakafon'le ankizy lakely io dia nitenen'ny Jesosy hoe alaivo iny sakafo iny dia nanahoana le ankizy lakely tezitra ve izy tsy tezitra izy fa tena tia mizara tsara fanahy le ankizy lakely rakizy sara tsy fanahy tena tsara fanahy le ankizy lakely satria nomeny tapitsikitsikiana le sakafo tia Jesosy fa raha mahavoky olona be da be tia dia omeko dia nizarainy rakizy le sakafo tena tsara fanahy ty ankizy lakely tia tsy monjomonjo izy rehefa nanome an'le sakafo fa nomeny apitsikitsikiana dia faly be izy hoe afaka nanao soa ho an'ny vahoaka maro be dia tadidintsika hoe nataon'i Jesosy ohatrany ahoana le mofo sy le trondro tadidinareo nizarazarain'i Jesosy le izy tapatapahany dia lasa
be da be, sobika be da be, tena hoe be de be mihitsiny lasa feno mofo sy feno trondro. De nyzaraina tam'le olona be da be, lasa mpianatra ny zara mitetika hatriny ambony be de mitety lavitra be de nefa mbola nisy ambony be dia be le sobika anisan'le sakafo. Tena faly tao am-pony rakizy ilay ankizy lakely arak'ilay lohateny lesitsika hoe ankizy lakely tia mizara. Tena faly izy. Teto indray zany de Jesosy nanao inona indray Jesosy? Nanao soa indray arak'le tantarantsika tamin'ny heriny tantarantsika hatramin'izay nanao soa foana Jesosy, nanampy ny hafa foana Jesosy. De androany indray izy tamin'ny tantarantsika tamin'ny herinandro iny de nanao inona indray koa Jesosy? Nanampy ny olona ihany koa Jesosy de nanao soa. Tsy vitany hoe nampianatra baiboly fotsiny izy de nitory-teny fotsiny fa mbola namoky olona maro be ihany koa. De tsy Jesosy rery nanao soa teto fa lay ankizy lakely tia mizara koa. De ny zazabody ihany koa mila maninona? Mila mahay mizara de mila mahay manao soa. Tsika manko rakizy rehefa tiany namatsika de mizara amin'ny namatsika arak'ilay lesona efa naverimberitsika foana de efa inona zao zay? Manao soa amin'ny hafa izay zavatra izay. Andriamanitra rakizy mahafantatra hoe nona ny olona, mahafantatra hoe malahelo ny olona, mahafantatra ihany koa hoe mitomany ito zazakely ito. De Andriamanitra mahay mampitsikitsiky ny fo de mahay milalao an'io zazakely io de mahay manao soa amin'ny olona rehetra. De ny zazakely rehetra ihany koa raha tena natoetra mitovy amin'ity zazalakely ny zara ity sy mitovy amin'ny anian'i Jesosy de mila mahay manao soa amin'ny namatsika. Mila mahay mizara rehefa misy mangataka zavatra de tsy monjomonjo tsy tezitezitra fa tonga de omena amin'ny fifaliana de mizara amin'ny fifaliana satria faly be Jesosy rehefa mahay mizara sy tia mizara ohatra n'ity zazalakely ty ny zazabody rehetra. De mino fa nandray lesona daholo indray zazabody kely rehetra de tia mizara manomboka izao ary tia manampy ny hafa. De zay indray ny famerenana lesitsika tamin'ity anio ity de manentana ny ray aman-dreny an-trano ho an'ireo izay mbola tsy nahazo lesona mba hanjifa izany satria efa manomboka lesona vaovao indray tsika amin'ity herinandro vaovao vao misokatra ity indray. De veloma daholo ny zazabody de aza misy miala fa mbola anaraka fotoam-pivavahana mahafinaritra be sika rehefa avy eo. Manao ana daholo ianareo rakizy, ny namanareo Janina ihany ity miaraka aminareo ity. Iaraka ameko ny lohahevitra fahatelo amby folo isika. Izany de mitondra ny lohateny hoe i Balama sy ny ampondra ny teny. Ahoana tsara hoe i Balama sy ny ampondra ny teny. Aiza moa no misy ny andalan-teny fitadidy? Mino fa mahay daholo isika rehetra ao amin'ny Jona toko faha-efatra amby folo andininy fahatelo amby roapolo. Aiza tsara hoe Jona toko faha-efatra amby folo andininy faha-efatra amby roapolo izay manao hoe raha misy ty ahy de hitandrina ny teniko izy. Averitsika indray mandeha hoe raha misy ty ahy de hitandrina ny teniko izy. Jona toko faha-efatra amby folo andininy fahatelo amby roapolo. Efa sendra zavatra izay tsy nampoizina ve ianao? Na nahoana reny fihetseham-ponao mety taitra ve? Mety gaga, zendana, sa sorena, tezitra, na mety ho faly koa satria nahoana? Satria mety ho ratsy ilay zavatra nefa koa mety ho tsara. De toy izany rakizy no zavatra niseho tamin'ity mpaminany teo amin'ny zanak'Israely izay atao hoe Balama ity. Rehefa nasain'ny mpanjakan'ny Moaba izay atao hoe Balaka izy ho any aminy, tena andrara azy Andriamanitra tsy ho any. Saingy izao noho ny fitiavan-karena izay nibahana tao am-pon'ity mpaminany ity de nikiry ihany izy rakizy ho any amin'ilay mpanjaka.
ka dia navelan'Andriamanitra. Fa kosa izay asain'Andriamanitra ambarany ihany no ataony. Zay zany ny tenenin'Andriamanitra taminy. Raha teny an-dalana ho any amin'ny balaka ary izay mpanjaka izy dia indro fanahita anjely ilay apondra nitaingaina nakany. Mino fa mahay apondra daholo ny ankizy dia nitaingina apondra izy. Rehefa nitaingina an'ilay apondra izy intelo ilay apondra nahita anjely ary dia nanino nidongy ny vily lalana tsy nety nandeha. Vokatr'izay dia tezitra mafy rakizy i Balama. Rehefa tezitra Balama dia nataony inona ilay apondra dia nikapohany rakizy ilay apondra. Intelo no nikapohany an'ilay apondra. No ny fakany dia nitraka ilay apondra ary niteny tamin'ny Balama hoe fa naninona anao dia nikapohanao intelo e. Te ozy izy rakizy Balama sady tsy nihafahafa ny teny hoe mandrebireby ahy ianao e. Raha ny sabatra ako tetỳ tanako teny vonoko mihitsy ianao. Tena ampatsiahany Balama rakizy ilay apondra. Ozy izy indray ilay apondra hoe tsy zavy ilay apondranao izay nitengenanao foana niaraka taminao foana moa efa nanao toy izao fa menamenatra indray rakizy Balama ary nanifikifika ny lohany izy niteny hoe tsia. Tamin'izay fotoan'izay dia nisokafan'Andriamanitra ny mason'ny Balama. Inona hoy ianao no hitan'ny Balama? Indro tokoa fa nisy anjely izay nanakana azy ireo tsy handeha. Tena ambaran'ilay anjely tamin'ny Balama fa raha tsy nijanona ilay apondra dia i Balama mihitsy no nivonony ary ilay apondra kosa dia novonjeny. No ny fakany dia tonga tany amin'ny mpanjaka i Balama. Rehefa tonga tany amin'ny mpanjaka izy dia tsy afaka nanatanteraka izay etaetam-pon'ilay mpanjaka fa zao izay nasen'Andriamanitra nambarany ihany no nambarany. Zava-dehibe rakizy ny fanarahana ny toromarika rehetra izay omenantsika. Indrindra fa raha ohatra tiantsika ny hita soa eo amin'ny fiainantsika dia mila makatoa isika mba hahatonga antsika koa tsy hiaran-doza eo amin'ny fiainana dia mila makatoa mandrakariva izay baiko omenantsika isika. Ka ny lesona 17 zany dia mampianatra antsika mba ho tonga zaza maninona? Ho zaza pakatoa. Andenge raha antsika mamerina le tsenjeko teo raha misy ty ahy dia hitandrina ny teniko izy. Jaona 2:7-7. Mino fa tian'i Jesosy daholo ny ankizikely rehetra ary noho izany dia vonona ny tandrina sy akatoa ny teny rehetra izay ambara amintsika. Eny fa na dia ny teny ny dada sy neny azy dia mila akatoa avintsika. Ka dia mba ho zazam-pakatoana ny ankizikely rehetra ka raha ho avy Jesosy dia hanana anjara amin'izany fiavian'i Jesosy be voninahitra izany isika satria nahay nakatoa ny teny izay nomenantsika. Ka dia ny tompo hitany ankizikely rehetra mirary sabata mahafinaritra ho anareo koa dia veloma mandra-piona indray io. Miarabantsika tanora indray lesona ho antsika indray izao. Farana sahady indray koa ty ny 3 volana lesona 17 isika izao. Sady zany? Efa hay tsara ny lohateny sy ny tsy anjery andao sika ary hiara-merina. Tonga soa indray ianao Jesosy. Ny tsy anjerintsika? Ry lehilahy Galalianina, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy indray tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Asan'ny Apôstôly 2:2-9. Atao fitsenjery tsara fa mahafinaritra be iny tsenjery iny satria manome fanantenana ho antsika. Inona indray ara no nianarantsika nandritra ny herinandro iny Ny lohateny sy ny tsy anjery dia efa milaza sahady fa hoe ho avy indray Jesosy, momba ny fiavian'i Jesosy. Ny tantaran'ny fianakavian'i Wesley no jerentsika, ny fahoriana seho tao, ny fahafatesany dadabe.
dia tao anatin'iny lesona iny a no nahitantsika fa natao anatin'ny fahoriana ry zareo rehefa niay no sy namaky ny tenin'Andriamanitra dia nisy fanantenana lehibe tao anatiny satria ho avy indray Jesosy hanangana ny dadabe amin'ny maty ary izay fanantenana izay ry tanora namako a no nahatonga an'izy ireo ny faly tao aorianan'izay fahoriana izay afaka ny faly izy tsy hoe ny nahafatesan'i Jesosy ny nahafaly azy fa nanantena sahady ny fiavian'i Jesosy izy ary te hitsenan'i Jesosy ho tonga soa sahady eo anivon'ny zareo. Iny lesona iny dia manome fanantenana antsika ihany koa ry tanora namako. Tsy maintsy ho avy indray Jesosy. Teny fanantenana nomeny izany ho avy indray Jesosy. Mino izany ve ianao? Mahafinaritra ho avy izy ka raha ho avy izy dia andray an'ireo rehetra izay voavonjy, ireo olona nankasitrahana, ireo olona nampifanaraka ny fiainana, nampitovy ny fiainana tamin'ny fiainan'i Jesosy izay fiainana feno fanetretena. Dia izao vonina ve isika raha ho avy izy ary faly ve isika raha ho avy izy satria amin'izay fotoana izay dia atsangany daholo ireo maty teo aminy izay maty ao amin'ny tompo hozy izy ilay vaky teny vakiny Wesley hoe izay maty ao amin'ny tompo no hitsangana aloha dia raha maty ao amin'ny tompo izany ny avantsika dia aninona izy hitsangana izy. Ny zavatra mahafinaritra ihany koa dia na dia misy ary ny fahoriana mandra-pahatonga an' Jesosy dia tsy maintsy isy foana izany, isy ny fisedrana, isy ny fakapanahy maro isan-karazany dia nefany manome fanantenana ny fiavian'i Jesosy fa tsy atahotra antsika fa ho faly mandrakariva anantena fa na inona fahoriana mitranga eo amintsika na iza no ndaosy ny fahafatesana raha ohatra ka nahatoky an'Andriamanitra izy dia mbola hitsangana indray ary rehefa tonga Jesosy dia ny olo-masina rehetra hiandrandra tahaka ny mpianatra tamin'izany nijery an' Jesosy niakatra fa ny olona rehetra hijery azy hidina miaraka amin'ny anjely be da be. Ho fifaliana tsy misy ohatr'izany. Ho anao ary ny apetraka ho fanontaniana rehefa tonga ve izy amin'izay fotoana izay dia hiteny ianao hoe tonga soa indray ianao Jesosy. Mino aho fa izany ny teninao. Ary ny fiainanao ary ve isan'andro dia ampifanarahanao amin'izay fanantenanao izay. Ny fomba fihetsikao isan'andro, ny fiteninao, ny fiainanao ve dia hita taratra eny aminao fa tena miandry an'izany fiavian'i Jesosy izany ianao, manantena an'izany fiavian'i Jesosy izany ianao. Ary farany dia tianao ve ny izara an'izany fanantenana izany ho an'ireo manodidina anao, ireo namanao satria tianao koa ve nitondra an'izy ireo hiaraka aminao hitsenan'i Jesosy rehefa tonga izy. Mino aho fa izany no ataontsika tsirairay avy. Andeha isika hitaona an'ireo namantsika, hilaza amin'izy ireo tsirairay hoe miomana fa ho avy Jesosy. Aza manao toetra ohatran'izao satria rehefa tonga Jesosy dia manjary sao dia tsy raisina ianao. Andeha hozaraina amin'ny namana izany fanantenana izany, hozaraina amin'ireo izay kivy sy ketraka noho ny fahoriana ihany koa ary ampahery ny hafa isika dia isika koa ananteny sady izany mirary soa antsika tsirairay avy. Tanora zandriny ary dia mandra-piona manaraka indray fifaliana ho andraraka izy any miarabanareo amin'ity sabata manokana ity sabata manokana hoe satria sabata fa-10 izany hoe sabata farany amin'ity 3 volana ity ama sabata fa-10 azy dia lesina fa-10 zany lesitsika androany dia mitondra lohateny ny fahombiazana araka an'Andriamanitra ny fahombiazana araka ny fijerin'Andriamanitra. Ny tsenjery dia amin'ny obolany toko 7 ka hatramin'ny 9 manao hoe izay mierina manetsika ady fa izay matoko ny fony dia adala fa izay mandeha amin'ny fahendrena no afa-miala. Raha jerentsika ilay lohateny teo dia mifandraika indrindra amin'ilay tantara ao anatin'ny lesonao. Tantaran'izy zany tantaran'ny Davy izay nahazo fahombiazana teo amin'Andriamanitra.
idavy a na de efa nisy omamiadana ary ny tanany de nahazo fahombiazana avy amin'andriamanitra izy na de tapaka ary ny taolany a de nahazo fahombiazana avy amin'andriamanitra izy tsy idavy rely ihany fa mbola misy tantara anankiray ihany koa de tsy iny zany fa tantaran'ny apôstôly paoly interina angataka tamin'andriamanitra izy a mba azahoany fanasitranana de nahazo fanasitranana avy amin'andriamanitra zany hoe nahazo fahombiazana mizarana koa ty lesontsika fahatelo amby folo ity voalohany a de ny fanafahana avy amin'i Jesosy Kristy ary ny faharoa de ny fitariana ny hafa ho amin'ny fifandraisana mahavonjy a avy amin'andriamanitra raha jerentsika hoe ahoana marina moa inona moa zany fahombiazana izany inona nazo anamaritantsika an'izany fahombiazana izany raha maha-olombelona de hoe manana trano be mahazo voninahitra manam-boninahitra be manan-karena be kanefa raka izy a de tsy izay natsona hoe fahombiazana araka ny fijerin'andriamanitra fa hoany zany araka le fizarana voalohany teo de hoe ny fanahafanan'i Jesosy Kristy fanahafanan'i Jesosy Kristy manaraka ny lalana izay efa napetraka Jesosy Kristy a ho atsika isika olombelona de norariana araka ny endrik'andriamanitra kanefa de ny fahotanana ny mba izany fa zao anefa andriamanitra tsy namela antsika ho azo ny fahotana de hoe amela antsika irereo fa nanome vahaolana ho antsika izy de tsy iny zany a fa Jesosy Kristy araka ilay fizarana faharoa indray de ny fitariana ny hafa ny fifandraisana mahavonjy a amin'andriamanitra rehefa mahazo fahombiazana isika de tsy mionona fotsiny amin'izay fa zay fahombiazana izay a de zarahantsika amora namantsika hafa ihany koa ny devoly de miezaka mandrisika atsika hifantoka amin'ny fahombiazana tsy tena izy hifantoka amin'ny fahombiazana izay diso toerana ary mifantoka amin'ny zavatra izay tsy mahasoa atsika akory mafy ny manao an'izany safidy izany mafy ny mametraka safidy hoe ity ve hitondrana amin'ny fahombiazana ity lalanyity ve hitondrana amin'ny fahombiazana saratra be manao an'izay safidy izay kanefa manana tombontsoa manokana tsika androany a manana nyity leson'ity mahaizantsika amin'ny safidy a ny fahombiazana tena izy tian'andriamanitra ny zanany mba ahomby a sy roboroba amin'ny fahombiazana araka ny safiditsika safidy izay napetraka andriamanitra ho andehanantsika le fahombiazana tiana resahany eto a de tsy le fahombiazana hoe amin'ny resaka fitafiana fananana fiara sisisa sy ny sisa fa le tandrotsika de tsy inona izany a fa le lanitra rehefa ho avy Jesosy Kristy amen endrika falifaly endrika miramirana no iarabana antsika zatovy namana indray amin'ity sabata manokana ity mitoy ny fanohizana ny fianarana ny ten'andriamanitra ary de anjaran'ny zatovy indray zao koa de aoka ho faly isika rehefa hoe hianatra ny ten'andriamanitra misy fotoana matsy ndraindray rehefa hoe hisakafo de faly ary ny zatovy aranofo io a vary sy loka fa rehefa hoe hianatra ny ten'andriamanitra misy misatrisatra misy kamo fandeha anao faingana vaovao sika rehefa hoe hiaraka hianatra hihinana ny ten'andriamanitra daoka hitsikitsiky aoka ho faly ianao ofitiantsika ny loahevitra sy ny lesona faharoambe folo sy ny fahateloambe folo amin'ity maraina ity ary tapitra raha teo moa zany a ny telo volana zay ny anarantsika tantara marobe ho an'ny zatovo tao anatin'ny baiboly ka i Manase sy Josia no isotonantsika lesona ao anatin'ny fotoana fohy hojerentsika vetivety aloha lay lesona faharoambe folo teo iny satria mifanohy be ny tantara faharoa toka telo amby telopolo andiny faharoambe folo ka hatramin'ny fahatelo ambe folo no misy ny andin'ny fototra ho an'ny lesona faharoambe folo de manao hoe aminaran'i Jesosy ary noho ny azo pahoriana mafy izy vao nifona tamin'i Jehovah Andriamaniny sady nanetry tena indrindra teo anatrehan'Andriamanitra ny razany ka nivavaka taminy ary Jehovah nanaiky fa ny haino ny fifonany dia nampody azy ho an'i Jerosalema ho any amin'ny fanjakany ka dia fantatry Manase fa Jehovah no Andriamanitra zay Manase zany zay Manase rehefa tonga saina izy
azo-pahoriana de nataony nanetry tena sy ny vavaka. Ary zay ihany koa no lesona ho antsika zatovo zay irariana indrindra mba efananaovantsika fampiarana. Ary raha tany ty mbola tsy nanao fanandramana sy fampiarana ianao a de mbola tsy tara, fa rehefa sendra olana ianao, rehefa sendra voafatotra ianao, ny gadra ianao satria ny gadra manase de ny ataonao a de tsinona fa manitry tena sy mivavaka. Ndraindray tsika matsy rehefa tratra ny zavatra mafimafy na tratra ny fatorana sy ny gadra sy ny olana de hoe katao ahoany zao sisy fa manetry tena de mivavaka, zay no ataotsika. De izany tokoa no nataony manase. Ankoatran'ny manase nefa de eo koa i Josia. I Josia indray a ny mahagaga amin'izy ty eo amin'ny lesona 17 indray zany zao tsika, de izy tena kely izy satria teo amin'ny fahavalony taonany a no nitondrany. Raha nahatsikaritra isika zatovo a de misy taona mandrakariva ny sesisesy ho ana-mpitondra ny resahana, zava-dehibe ny taona. Ary tsy sasatra ihany keo mamerina fa ny taonanao io a de tena zava-dehibe kanefa tena mandalo izy io, tena mandalo izy io, de mila ararotina ho averina farany a ny taonan'ny zatovo. Mbola voavalo taona monja ary Josia de efa nitondra indray. Ny mampiavaka ny Josia de zao, izy a nanapa-kevitra ny anao tsara. Izy nanapa-kevitra ny anao tsara, tsy mba nitovy tamin'ny Manase voadona, voafatotra, ny gadra, zay vo niova. Ary lesona tsy de tsara zany a, hoe rehefa vo zay vo miova. Marina fa misy ilay teny hoe sola avo mamindra fa aza miandry anao voadona, fa ndraindray nge misy voadona de tsy tafatsangana antsony maty, fa aza miandry an'izany fa tsy tsara zany. Zay ny any Manase fa ny vavaka moa izy a de nandray azy any Andriamanitra, nanetry teny izy a de nandray azy any Andriamanitra. Fa i Manase, i Josia kosa na de kely aza de nanana fanapahan-kevitra tsara izy, na de tsy nety aza nataony dadany, reo ray aman-dreny ny be tany aloha, de tsy mba nanaraka an'izany izy. Ary toe-tsaina sy fanapahan-kevitra tsara tokony ataontsika koa zany, hoe misy koa mantsy fitenena malagasy le hoe ny adala no toandrainy. Raha misy adala, ireo zoko sy ray aman-dreny tany aloha, de tsy voatery ho adala ianao, fa afaka nanapa-kevitra hoendry ianao a tahaka ny Josia. Fanapahan-kevitra zany. De fokatry ny fanapahan-kevitra tsara nataony Josia moa de nahafinaritra ny fiainany na de voavalo taona monja ary izy. Ary ny amarana antsika azy de le tantara izay niainan'ny Josia rehefa nitondra izy tao anatin'ny fahazazana, tao anatin'ny fahatandrona, de le hoe tonga de tantaraiko zany le izy a, le hoe anamboatra ny tranon'i Jehova. De nisy an'ireo mpiandry varavarana, zay ekipa izay namana nantsony Josia hanao an'ilay tranon'i Jehova. De teo am-panatanterana ny tranon'i Jehova dia voalaza fa tena nahatoky na ny mpiandry varavarana, na i Josia, na ireo olona zay nandatsaka ny vato, nanao ny rafitra maro samihafa. De voalaza ny tantara sy ny ten'Andriamanitra fa tsy nampamoahana izy ireo teo am-panaovana an'izany asa izany, na ny vola zay ny tantanina de tsy nampamoahana. Ary zay no fanandramana tokony ataontsika tanora zatovo manaraka, hoe rehefa misy projet na hoe misy zavatra ankinina aminao de taridio fa ho ampamoahana ianao, na tsara iny rehefa vitanao na ratsy, aoka reo atao tsara. Fa tena nahafinaritra ilay tantara fa ny namany Josia rehetra, reo mpiara-miasa amin'ny rehetra de tena nahatoky. Nisy ny nomena vola,
ary de tsy nipika ny vola maniry mba ho toy izany kosa e rehefa mena andraikitra ity resaka voly ty mantsy ny olana matetika de misy zatovo mbola mangala tety ihany rehefa mba irahana rehefa mba hampanaovin-javatra tamin'ny taona ny tanora zandriny mba hoe nety hoe nisy zany nefa maro ara ny tanora zandriny a izay efa tsy am'izany tsony de sika zatovo ndraindray rehefa irahana kely de maka kely rehefa omena zavatra goavagoavana de amboamboarina kely ampamoana am'ireny isika aoko mahatoky zao no andintsotra masina maranatsika azy a araka ny tsenjery lesona fatelo ambe folo any zatovo tantara faharoa toko aroambyroapolo andiny faharoa ary nanao zay mahitsy eo masony jehovah kosa izy ka nandeha tamin'izay rehetra nalean'ny davida rainy fa tsy mba nively na ao amin'ny akavy na ao amin'ny akavanana na ao amin'ny akavy tsy mba nively na ao amin'ny akavanana na ao amin'ny akavy fa nanao zay mahitsy teo masony jehovah maniry mba ho toy izany koa ianao tadio fa ny masony jehovah nge mijery anao e dada sy neny tsy mahitanao amin'ny fotoana sasany fa ny masony jehovah mijery anao de zay hoe masony jehovah mijery zay a irariko mba ao an-tsainao ny amin'ny zavatra rehetra zay ataonao de ho hitanao fa aomby ianao de ny masony jehovah zay mijery anao ihany ko de hitanao ny fomba manokana miraso any zatovy rehetra fa izay no namarina ny lesitsika ho tain'andriamanitra mba ho tahaka ny josia avokoa isika rehetra raha misy lavo tahaka ny manase de anetry tena ary hivavaka amin'andriamanitra de indro fatafarina indray rasosia faly miarabantsika rehetra mpianonja-peo azy sy mpanaraka izao fandarana izao ao anatin'ny fiarahana mamerina ny lesony sikolo sabata ho an'ny lehibe isika am'izao fotoana zao koa ahafatsika manomboka izany dia araka hivavaka aloha isika ray malalo misaotra anao izahay no ny fitiavanao anay sy ny fitahinao anay mbola menao tombontsoa no menao fotoana mbola fanay mamerina ny teninao am'izao fotoana zao noho izany dia tsy efa fisainarery ihany zany teninao izany raha tsy eo ny fanainao masina anilotsainanay hitariky anay koa dia mangataka ny fanainao ane izahay mba hitariky anatin'izao dinidinika izao amin'ny anaran'i jesosy amen ao anatin'ny lesona fahatelo ambin'ny folo isika zao ry havana malala ary ny lesona fahatelo ambin'ny folo dia mitondra ny lohateny hoe mivelona araka ny tenin'andriamanitra mivelona araka ny tenin'andriamanitra eo amin'ny tsy anjery dia manao hoe fa aoka hompakatony teny anareo fa aza mpiainy fotsiny ihany a ka mamitaka ny tenanareo ao anatin'izao fianarana izao dia misy teboka lehibe anakefatra raha ntsika mijery ny teboka voalohany a zay ho jerentsika ety am-piandohana dia ny hoe mivelona sy miaina araka izay ny anarana mivelona sy miaina araka izay ny anarana misy teny eo amin'ny efesianina toko faharoa pasteur efesianina toko faharoa andininy fahavalo hatramin'ny fahafolo a izay mivaky toy izao hoe fa fahasoavana no namonjena anareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'andriamanitra pasteur ahoana ny fandraisan'izany hoe isika novonjena amin'ny fahasoavana amin'ny alalan'ny finoana kanefa koa dia antsoina mba hanao asa tsara sady iaina araka ny tenin'andriamanitra sotrapetsaka pasteur anameny fitenenana eny ry havana raha io toko sy andininy io fotsiny efesianina toko faharoa andininy fahavalo io a de mahafe zavatra be dia be izy io ny amin'ny famonjenatsika pasteur dia ny hoe isika zany a de novonjena tamin'ny alana fahasoavana amin'ny finoana ny zavatra tsara fantatra aloha ny raha mandika ny hoteny io tsika dia le fahasoavana resany de kristy fa kristy ny fahasoavana ary raha ohatra zany ka aviatsika kely le teny de hoe fa kristy namonjena anareo amin'ny finoana zany hoe andriamanitra zany namean kristy mba ahafahana mamonjy atsika fa zay ny anjaran'andriamanitra ny anjarantsika kosa dia mino an'le izy zay mahatonga le hoe vonjena amin'ny alalan'ny finoana isika ka ny zavatra tianao resahana zany de hoe ilay
fahasoavana amin'izay nareo amin'ny finoana de zao andriamanitra no mamonjy atsika ary misy resaka eo amin'ny andinin'ny fahafolo eo hoe mba hanao asa tsara isika mba hanao asa tsara mba hanao asa tsara dia raha mpifandraisana zany reo de zao rehefa novonjehana zany tsika dia ilay tenin'andriamanitra izany tsara ho fantatra de zao hoe tsy le tenin'andriamanitra no mamonjy atsika fa kristy no mamonjy fa ny tenin'andriamanitra no mampiseho atsika inona no fiainana tokony ho fiainatsika rehefa anatin'izay fahasoavana sy famonjena izay inona no fampiarana ny tenin'andriamanitra eo ny fiainatsika ary tokony hana fiainana manana fiaina fankatoavana ihany koa sika ny amin'izay paster misaotra paster ao amin'ny filipianina toko fahareo ihany koa paster mbola misy le fanambarana lehibe anankiray ao amin'ny filipianina toko faharoa de ny andininy faharoa ambin'ny folo atsary amin'ny andin'ny fahenina ambin'ny folo fa tsy ovaka itsika manontolo fa tiako mba ho azavainao kely paster le ao amin'ny andin'ny fahatelo ambin'ny folo hoe fa andriamanitra no miasa ao anatinareo na ny fikasana ny fanaovana tanteraka ny sitrapony aiza ho aiza paster zay le hoe andriamanitra miasa ao anatsika zay tanteraka ny sitrapony iza marina ny miasa mba ahafahantsika miaina ahafahantsika mivelona araka ny soratra masina iza marina paster ny tena miasa fa misy olona tsy mahazo tsara ny eo andininy fahatelo ambin'ny folo eo ya ohatra satra takarina koa izy satria ohatra ny tsy misy anjara atsika mihitsy ve zany ny amin'ny sitrapon'andriamanitra anjara asa tsika ara toizatsika ilay efesianina teo le andininy fasivy de hoe tsy avy amin'ny asa le famonjenatsika zany tsy misy azotsika atao tsy misy na 0,00 toizatsika am'izay anaovana azy ihany isanjato tsy misy ny famonjenatsika tsisy nataka ny sila koa aza fa andriamanitra no namonjy atsika matimaty foana kristy raha misy azo tenentsika hoe nisy zavatra kely nataoko tao famonjenatsika dikan'izay zany de zao paster hoe manomboka eo amin'ny fanapahantsika hevitra isafidy an'i kristy sy andray an'i kristy de fa andriamanitra no miasa ny anjarantsika zany de zao hoe misafidy fotsiny finiavana fiandanina amin'andriamanitra de anjaran'andriamanitra manondro zavatra rehetra ny famonjena anao ny fankatoavana ny fanatanterahana ny sitrapony ary izay le hoe raha no asa tsara anao zany am'le alan'le tenin'andriamanitra teo sy fandinina teo andriamanitra no miasa anatsika zay voalaza am' Jona toko voalohany andiny faharoa ambin'ny folo manao hoe izay rehetra nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak'andriamanitra rehefa mandray an'i kristy anao zany de men'andriamanitra hery de lasa zanak'andriamanitra de manoa zanak'andriamanitra dia miaina amin'ny mahazanak'andriamanitra zay misaotra betsaka paster ny am'izay valim-panontaniana zay raha azo tsara ny paster de zao isika zany tena atao hoe mamaky ny soratra masina saingy zao misy asa andriamanitra ny asa tao anatsika mba ahafahantsika mahazo tsara ny tiany soratra masina ambara ary izy no mamonjy atsika izy no mitaona atsika ho any amin'ny famonjena fa ny anjaratsika de zao mankatoa fotsiny ihany manaraka izay voalaza mankasitraka tsy de mbola misy anampinao an'izay paster zao ny voalaza amin'ny filipianina toko voalohany andiny fahenina hoe ary matoky indrindra aho fa izay nanomboka asa tsara atao anatinareo no ahatanteraka izany mandra-piavan'i Jesosy Kristy de mbola manampy an'le resaka teany izy andriamanitra no miasa amin'ny zavatra rehetra isika zany lay safidy fotsiny hoe fanapahantsika hevitra fotsiny iandany amin'andriamanitra sa tsy andany amin'andriamanitra misaotra paster ya satria anao manantany ahy de za koa zany mba antany anao satria zany paster sika eto de zao misy ny ao amin'ny lohateny eo am'lesinao hoe mianatra am' Jesosy mianatra am' Jesosy mba misy fantaina kely zay tinapetraka hoe ina reo pirofo mitohaka amy tenda mety ho hitatsika fa Jesosy nandritra ny fiainany tetao tany de ny velona araka ny tenin'andriamanitra mba azo paster mba somary resana kely ve zay satria zay ma modely an' Jesosy atsika eny tokoa paster marina tokoa fa Jesosy indray mandeha de ny teny an'izao teny zao
ao amin'ny Jona toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahadimy ambin'ny folo de nilaza Jesosy ary nanambara izy fa fianarana no meko anareo mba hanaovanareo tahaka zay nataoko taminareo. Io Jesosy tonga io zany pasteur sy ho atsika reo zay mpanaraka zao fandarana izao de tonga izy mba hamela fianarana ao atsika nanome fianarana ao atsika ary raha mijery isika le hoe pirofo mitohaka amin'ny tenda ny hoe Jesosy tokoa ve raha tonga tetỳ ambonin'ny tany tena niaina sy ny velona mifanaraka am'izay voalazan'ny soratra masina. Misy tantara anankiray pasteur azontsika isariana an'izay ahitana an'izay de le fakapana nahazo an Jesosy tany anefitra raha ny fahadiany 70 andro izy tonga Satana nakafana azy ary raha ny fitantarany Baiboly eo amin'ny Luka toko 4 mitantaran'izany ny Matteo toko 4 mitantaran'izany de zao rehefa tonga reo karazana fakapana avy amin'ny devoly dia tsy nanana valiteny afa-tsy ny hoe voasoratra hoe Jesosy. Isaky ny tonga ny fakapana zany avy amin'ilay ratsy tonga makafana azy hoe raha zanak'Andriamanitra marina anao ovay ho mofo ty vato ity de tonga Jesosy mamaly hoe voasoratra hoe ho an'ny Jesosy zany de zao manoloana ny safidy eo amin'ny fiainana manoloana ny fakapana de zao inona ny voasoratra inona ny voalaza io zany pasteur de napirofo mitohaka amin'ny tenda hoe ho an'ny Jesosy zany ny fiainany dia ampifanarahany mandrakariva ny am'izay voasoratra ao anatin'ny soratra masina. Karaha nanontany anao pasteur hoe misy ve ny pirofo mitohaka amin'ny tenda tena misy le izy ary izay voasoratra hoe izay. Mbola misy ihany koa manamafy an'izay pasteur amin'ny Matteo toko 5 ao amin'ny Matteo toko 5 ny andininy 7:10 de nanome fanambarana miezinezina Jesosy. Inona moa le fanambarana miezinezina nataony? Hoy izy hoe tsy tonga aho handrava tsy tonga aho handrava lalana sy ny mpaminany fa hanatanteraka. Pasteur zany dia maneho fa ny antony natongavany Jesosy teto ambonin'ny tany de zao hanatanteraka zay voalaza ny soratra masina. Ny fiainany zany de nampifanarahany am'izay voalaza ny soratra masina pasteur. Ary toy izany koa isika mianakavy isika kristianina zay mpanaradia azy de tokony hanana an'izay fomba fiainana zay ihany koa isika tahaka an Jesosy dia miaina araka zay voasoratra. Ka rehefa misy safidy atao eo amin'ny fiarahamonina de zao inona ny voasoratra. Tsika zao manatiny fanatotoloana tsika zany zao fa ho atsika kristianina de zao hoe inona ny voasoratra fa izay Jesosy tonga izy mba hanaraka zay voasoratra. Fanamagana kely pasteur raha ohatra zany ka nisy disony fitanisan Jesosy ny toko sy andiny tao amin'ny testamenta taloha de vao vitaka Satana maka foana izy naniomezany Satana teo zany hoe tena hainy Jesosy mihitsy zany le tenin'Andriamanitra. Tena marina zay pasteur eo amin'ny andininy 10 amin'ny toko 4 rehefa tonga le fakapana fanitelo avy amin'ny devoly de nampiasa Baiboly koa Satana. Zany hoe Satana zany mahay Baiboly mahay zay voasoratra fa nahafinaritra de zao hoe mbola manana tenin'Andriamanitra indray Jesosy nentiny namaly azy. Raha nampiasainy Satana akana fanahin Jesosy ny tenin'Andriamanitra de eo koa Jesosy namaly azy nanitsy azy araka ny tenin'Andriamanitra hoe zao ny tena fahamarinana zao ny tena voasoratra de niala maina moa sy devoly rehefa avy eo. Ka tena marina hoe tena hainy Jesosy ny soratra masina ary dia nampifanarany am'izay ny fiainan'ny pasteur. Pasteur eo amin'ny toan'ny fizarana fahatelo am'izao fianaratsika zao de misy le hoe manokana fotoana andininan'ny tenin'Andriamanitra. Zay fizarana fahatelo pasteur mba tiako averina kely am'izao fianaratsika zao le hoe manokana fotoana andiniana ny tenin'Andriamanitra. Hono pasteur Jesosy ve araka izany izy mahay ny soratra masina izany mova izy mba nanokana fotoana andinina ny soratra masina ary nanokana fotoana izy de fotoana manahoana pasteur mba fotoana natokany andinina ny soratra masina tamin'izy niaina tetỳ ambonin'ny tany. Eny pasteur ary Jesosy dia nanana fotoana tsy maintsy natokana mba ionana amin'Andriamanitra ray modelo atsika koa zay satria teo amin'ny fiainan'i Jesosy de hitatsika fa olona famezivezy foana manaraka azy mitady vahaolana teo amavanina amin'ny fanasitranana sy ny problema eo amin'ny fiainany
dia tsy maintsy niala an'ren'olo reny izy zany nakany atany foana zay ny voalazo amaroka toko voalohany andiny fa 5 hoe de nakany atany foana izy a misy koa izy de makany atenybohitra any mba ahafahany resaka amin'andriamanitra mitokana ahafahana mandika koa ny tenin'andriamanitra ahafahana mandika tenin'andriamanitra sy mahazo hery am'zany tenin'andriamanitra zany ka le ho atsika zany a de zao hoe ilaitsika kory izay zavatra izay satria jesosy de niteny hoe ianao rehefa vavaka dia makanesa ao mangingina amin'ny efitranonao ao anao a mivavaka sy miresaka am'rainao zay miaino any an-danitra ny salambo 3:15 dia misy teny hoe ampandrenesony famindraponao aho noho ny maraina fa ianao no itokiko ampalalao ahy izay lalana tokony alihako fa aminao no angatahako mifanahiko zay no tenin'andriamanitra ary misalamo 2:15 dia miresaka koa andriamanitra mitsara ozy ka aoka ho fantatra kao fa izao no andriamanitra isandratra amin'ny firene samihafa aho isandratra amin'ny tany aho mila petraky amin'andriamanitra zany ny fiainatsika isa maraina le maraina moa zany ny tena tsara pastera le fo maraina satria eo no afahan'andriamanitra miresaka amintsika mahafantatra ny famindra-pony satria na ny foazanao teo fotsiny aka de efa famindra-po zay amin'ny maraina iny ary koa ny ahitantsika hoe andriamanitra mifeny zavatra rehetra ankinao aminy ny zavatra rehetra sy ny tontolo andro zay diavinao mankasitraka pasteur mila mifo maraina zany pasteur mba eny famindrampon'andriamanitra mankasitraka pasteur antany nday koa zany satria fandibiasana moa izy ty hoe mitahiry ny tenin'andriamanitra ao an-tsaina mila mitahiry ny tenin'andriamanitra ao an-tsaina ve isika pasteur ny amin'izay ahoana hoy ny soratra masina momba izany teny zany mitahiry ny tenin'andriamanitra ao an-tsaina satra pasteur ny amin'ny fanontaniana raha nanotananao teo le hoe misy proof ve mitoaka amin'ny tenda fa jesosy dia ny aino mifanaraka amin'ny soratra masina dia rehefa tonga ny fakam-panatany anevitra pasteur de zao nahay tsy anjery zay voalaza ny soratra masina jesosy tonga ny fakapana hoe voasoratra hoe dikan'izay zany a jesosy mihitsiny a no modely am'le fahaizana tsy anjery ao amin'ny salamo 7:1 pasteur salamo 119:11 andiny faraky ambiny folo a de misy fanambanao toy zao hoe ato am-poko no iraketako ny teninao mba tsy anotako aminao mifanindran-dalana amin'ilay fanaraman'i jesosy mihitsy ny io zany hoe ato am-poko no iraketako ny teninao mba tsy anotako aminao noho izany a le hoe mitahiry ny ten'andriamanitra ao anaty ao am-po ao an-tsaina de tena ilaina tokoa pasteur tena ilaina ny mitadidy ny mitahiry an'io ten'andriamanitra ao anaty io ary misy fomba anankiroa pasteur ahafahana mitahiry izany ao anaty hoe ahoana moa zany fomba ahafahana mitahiry izany ao anaty a misy fomba azo atao ny fomba anankiray a de le voalaza Deutéronomie 4:5 sy 7 hoe tena ampianaro tsara mila ianarana zany izy io le hoe ataotsika tsy anjery mila atao tsy anjery azy io mila ianarana zay ny fomba anankiray ao amin'ny Kolosianina 3:7 koa andininy 5:10 a de mbola misy any koa le fanambaran'ny apôstôly Paul hoe aoka ny tenin'ny Kristy a hitoetra betsaka ao anatinareo ao aminareo ary mifananara amin'ny tononkira salamo sy ny firana io zany a ny fanaovana tsy anjery sy ny fanaovana hira pasteur de fomba afana mitadidy karaha fitinina zany pasteur ny lesona ny anaratsika androany a de tena ilaitsika ny mivelona ny miainaraka ny ten'andriamanitra mianatra eo am' jesosy a jesosy ny modely ho atsika ary ho atsika mpiaina sy mpanaraka zao fandarana zao de hoe jesosy ny modely ho atsika ilaitsika ny mianatra eo am' jesosy mampiasa ny soratra masina eo amin'ny fiainana ilaitsika manokana fotoana afana mandinika ny soratra masina ary ilaitsika ihany ko ny mitadidy zany a ao anatsika pasteur inona mba teninao fary eto mpamarana pasteur eto mpamarana zany de zao hoe nanana lesona 13 tsika nandrisy ty 3 volana ity a no ianarana dia ny anarana daholo izy reo ty farany ty zany no mamehan'izy rehetra rehefa tsy ampiaritsika ty farany ty a de mijanona atao tsaina fotsiny zavatra rehetra fa tsisy vokany ara-panahintsika le miaina tenin'andriamanitra mety ho haitsika manazava mety ho haitsika zavatra rehetra fa rehefa tsy ainatsika io dia tsisy vokany ara-panahary tsisy
zavapoana ny antony vavahatsy tsisy famonjena ao tsisy famonjena eny ary amakana ny fotoana sika dia manasanao manondrika aloha efa afaka tompandiamanitra misaotra satria nomenao ny teninao zay ny lesona ny sekoly sabata izay ny anaranay ny amin'ny fandalinana ny tenin'andriamanitra fandalinana ny teninao ny soratra masina ny fanirinay dia mba ampiterinao anatinay atrany izany ankafizinay ny mianatra ny teninao ary iainanay izany amin'ny anaranao jesosy tompo no anirinay vavaka amen amen misaotra pasteur Firana misaotsika rehetra mpanaraka ihany koa zao fandaranao misaotra ireo lafiny ireo teknisianina zay nikirakira ny fitaovana rehetra andriamanitra ny hitantsika menakavy amen amen tonga eo amin'ny fotoana manokana dia ny famerenana ny fanatritsika izao ny hira 920 sy 300 no entitsika mananteraka izany fotoana izany Mama fazavua kazambambalaina fatsifankajaure sayuvanuna namini hariva namini maraina mama fazavua timitanuna matukiyale isiamuara uwanawane matukiyale isiamuara uwanawane mama fazavua amini mahaja kazambani vidi zayasiamsu fanifumazutu sadifenuata lehumegitupu valisutuku matukiyale isiamuara uwanawane matukiyale isiamuara uwanawane mama fazavua amini maleni atantaureuzairerakawamu aseuitesosi luaranukeri aunuanuvuzi zailanifu matukiyale isiamuara uwanawane matukiyale isiamuara uwanawane miyasasakaza ninufusatara tenimisiasa azunawata mataura sauti vitinayatara zainapetakini tupuamina matukiyale isiamuara uwanawane matukiyale isiamuara uwanawane rainay tsara indrindra ny an-danitro isoranay ianao ny amin'ny fotoana nomenao anay tamin'ity sabata ity indrindra fa nanay tanterahanay ny fanatitra ho fampandrosoana ny asanao ta io ny tsirairay avy teo ampanolorana izany mba hanolotra ny tena ny ho anao tokoa ka ho fitaovana mahomby amin'ny famitana ny asanao ary ny fanatitra izay natolotray dia mba vitabe ihany koa amin'ny famitana izany asanao izany hanafainganana ny fiavianao Jesosy nanaranao Jesosy no angatana ny vavaka amen
misaotra antsika rehetra nanaraka ny fotoana sekoly sabata. Ny sekoly sabata no mifarana fa mbola hiaraka eto isika amin'ny fanompoam-pivavahana rehetra izay ataoko dia alao ery ary tompoko. Ny fandarana ara-pahasalamana izay iarahana amin'ny andrimatoa andrimbovonjo Moiza no arahintsika izao koa mihaino finaritra tompoko ary mirary soa sy sabata feno famasinana ho antsika rehetra. Manantitra ny arahamba izay fanentin'ireo namana teo aloha amintsika rehetra ny tokantrano any. Tonga indray eo amin'ny fotoana ny fahasalamana isika dia ansaina mpitiavana hanaraka izany. Omaly zoma 4 Jona dia andro manokana ho antsika vahoaka malagasy. Satria nankalazantsika indray ny fiverenan'ny fahaleovantenantsika tamin'ny 80 taona lasa. 80 taona zany na le teny isika. Kanefa ho antsika malagasy irery izay fa ho an'izao tontolo izao kosa ny datiny 4 Jona dia fotoana natokana hiadiana mihitsy amin'ny fidorohana zava-mahadomelina ary fotoana maneran-tany. Koa amin'ity androany ity dia resaka ny amin'izay zava-mahadomelina izay isika ary ny tondrako azy dia ilaza tantara kely tena marina aminareo tantara izay maneho fiaiken'ny olona anankiray tafaletika lalina ary voafatitra tao anatin'ity zava-mahadomelina ity. Teo amin'ny 40 taonako no tena tratra n'izany famatoran'ny zava-mahadomelina zany mariako nefa fa 12 taona dia efa nanomboka ny fokasikara. Namako anankiray izay akaiky any nampianatra tamin'izany ary dia roboka dia tafajanona tao anatin'ny foana sikara. Rehefa 12 taona indray dia zao lasa nanomboka ny sotrotoka ary niavana sy niaraka tamina Jiola teo an-tanàna izay nisy anay. Teo amin'ny 13 taonako indray dia nanomboka ny fokarongony niaraka tamin'ireo Jiola ireo. Ary tany amin'ny 14 taonako dia tena zava-domelina matanjaka mihitsy no hoaniko nanomboka teo. Nankahantsy aho ndray andro zay ary dia natorako ndraiky izany soa ihany fa tsy vondraiko tamin'ny fotoana io. Zany ny tantarako ary tena mampalahelo mihitsy amin'izao 15 taonako izao dia zany ny toerana misy aho. Tena tantara marina zany reo olona, tantara nisy ary fiaikenana taona tovolahy anankiray voafatitra ity zava-mahadomelina ity. Tantara mampalahelo kanefa raha eo anatin'ny maro ihany izany fa tena maro ny tantara mirakitra fahasimbana fahampitehana vokatry ny zava-mahadomelina. Tsy vaovao an-taranak'olombelona akory ny fiaikana no ny fanagejany zava-mahadomelina. Na dia hoe misarotra kokoa sy mibetsaka koa izy amin'izao fotoana izao ny fitombon'ny karazany sy ny famoran'ny fahitana azy no niova satria manjary mora hita zany ankehitriny ary misy karazany maro fa zavatra efa nahazatra ny olombelona ihany izy ity. Dia ho fisoroana amin'ny fananana tantara mampalahelo tahaka ny lazaiko anareo teo dia ny tsy manandrana mihitsy no vahaolana tsara indrindra. Ory tanora namano, ny tsy manandrana mihitsy no vahaolana tsara indrindra. Mba tsy hanananao tantara mampalahelo tahaka ny teo. Eny io ingeny torevitry ny apôstôly Paoly ao amin'ny Efesianina 5 ka ny 5:10 ka hatramin'ny 7:20 amin'ny anaran'i Jesosy na makitsaka izany torevitry ny apôstôly Paoly zany. Kotandremo tsara izay fandehanareo mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala fa tahaka ny endry ka araraoty ny andro azo anaovatsoa fa ratsy zao fiainana zao ary noho izany dia aza manao adaladala fa aoko ho fantatrareo izay sitrapon'ny tompo ary aza ho mamodovay ianareo fa amin'izany dia misy fanimpanarapo amin'ny ratsy fa aoka ho fenona amin'ny fanahy. Io ny apôstôly Paoly hoe aza ho mamodovay ianareo fa amin'izany dia misy fanaranam-po amin'ny ratsy fa aoka ho fenona amin'ny fanahy masina. Amin'ny tranga maro tompoko, amin'ny tranga maro ry tanora dia manomboka amin'ny zavatra atao tsy manimba tahaka ny toka, tahaka ny sigara sy ny paraky ny fampiasana zava-mahadomelina. Ary rehefa avy eo dia mitaky zavatra mahery kokoa izany ka manjary ohatrany hoe tsapany vatana ny mitady ambonimbony kokoa ary zatra amin'ny zava-mahadomelina me maherery hatrany ny vatantsika.
de hitaky zavatra matanjaka mihitsy izy ny afarany ary de tsy ho afaka ao intsony ianao manjary fahazarana iraikitra izany efa ela ny fanahy ny faminaniana no nampitandrina momba izany ho an'ny vahoakan'Andriamanitra zao nolazainy ao amin'ny the signs of the time tamin'ny 12 Jona 1:7 am'le resaka tsika je tempérance pejy 7:7 7:7 zao nolazainy enoiany miezaka nitarika ny tanora ho amin'ny lala amin'ny fahaverezana avy amin'ny lafiny rehetra satana ary raha vitany ny mampiroboka indray mandeha monja ny tongotra izy ireo ho amin'izany lalana zany dia ampinitosika izy ireo eo amin'ny fanao ny totongana ka tarihany avy amin'ny fanao ratsiray ho amin'ny fanao ratsiray hafa tsy avelany mihitsy raha tsy efa verin'ireo rembiny ny fahatsoran'ny feom-pietreretan'ny sy ny fahatahoran'Andriamanitra miena tsy kelikely ny fifehezan'ny tenany lasa miankindo amin'ny fampiasana device toka ny sigara sy ny rongony izy ireo ka midina ho amin'ny fitonganana iray ho amin'ny fitonganana iray hafa andevo ny fitiava koa man izy ireo ezany amavona ny torohevitra no ajainy teo aloha mieboebo ary mirery fantatra fa olona manana fahalalana izy ireo kanefa de tena mpanompo ny fahalotona fa nandevozan'ny fitiava tena sy ny fitiava koa manambany ary ny fitotonganana no antsoina izy ireo hoe fahavahana the signs of the time zany teny izany nosoratana tamin'ny 12 Jona 1:7 efa ela ny fanahy ny faminaniana no nampitandrina ny vahoakan'Andriamanitra amin'izany ka raha nankalaza ny andro maneran-tany edina amin'ny fidoroana amin'ny zava-mahadomelona zao tontolo zao maly mandefa antso kosa Andriamanitra amin'ny vahoakany amin'ny fiangonany mba hiainy ny afatra avy aminy izao nolazaina amin'ny testimonies of the church boky 7 ary ny takila 7:7 ny fanao tokana azo antoka de ny tsy mikasika ny tsy manandrana ary tsy mikirakira dite kafe divay sigara paraky rongony ary ireo zava-pisotro misy alkôla ande oraitsika zany antso alefan'Andriamanitra amin'ny fiangonana zany alefan'Andriamanitra amin'ny vahoakany ande oraitsika zany de ho tanatsika mba tsy avofantotra atsika ao anatin'ity zava-mahadomelona ity averina indray avy amin'ny zava-domelona ohatrany tsy de maninona loatra no iatomboany fa memiraikitra amin'ny tenanao ary de mitady mafimafy sy karazana ambomboniko noho izany ianao ka ande ohadraitsika zany antso ataon'Andriamanitra izany ho an'ny vahoakany mba tsy kasika andreo zavatra reo mba tsy atonga atsika ho voafe sy ho ambany vahoan'ity zava-mahadomelona zay manimba fiainana maro eto amin'ty zao tontolo ty Andriamanitra ahitatsika ary izy ane hanometsika fahendrena mandrakariva afahatsika misoroka ny amin'ireny zavatra zay manimba sy mitarika atsika ho amin'ny ambany an-trano reny mandra-piaona tompoko
sabatana fofatsika misolo voinanyo tavy takotetinitsa etokony nyaretako me natrahanao aory jesosatritsimya finaoninao ny fianako Sapako itako fafiti huduri awaminau nataunau uai rira tukina
mangina henui faita lai tumbu irinda manantunana henui famaduna wampuna wiza miadi mifuna tehidija. Isotran Jehova lalandava ho eo ambavako mandrakariva ny fidirana azy. Jehova ny riarian'ny fanahiko ary izany ny mpandefitra ka ho faly. Miaraha mankalaza ny Jehova amiko ary aoka hiara-manandratra ny anarany isika. Jehova Andriamanitra ray masina sy tsara indrindra izay ny an-danitro. Amin'izao sabata masina izao dia midera sy misaotra mankalaza manome voninahitra anao izay satria ianao ilay Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra, tompony tompo mpanjaka ny mpanjaka. Ianao no miany fiainanay, manome ny fofinaina, manome ny sakafo, manome fahasalamana. Ena dia misy tsy salama azy amin'izao, ianao no ikasika azy ireo amin'ny fomba manokana. Ity Fanompoam-Pivavahana izay tanterahana ity, naiza ivorian'ny roa na telo amin'izao ora sy fotoana izao, ivorian'ny fianakaviana, mety olona maromaro, dia aoka hoe fovoana ianao ary anatsika amin'ny fahafenoan'ny fotoana rehetra. Andriamanitra azo antsoina amin'ny toerana rehetra sy ny fotoana rehetra ianao, tsy voafehany izany ianao, afaka miditra an-tsehatra amin'ny fomba mahagaga ianao, meo fifantohana tompo malalo ny tsirairay avy. Ka aoka Jesosy Kristy no hitany rehetra mandritra izao Fanompoam-Pivavahana izao. Mamindra fo aminay, afeno izahay raha hitarika izao fanompona masina izao, ka ho azo ekena eo amin'ny seza fiandriananao. Dia aoka ho feno ny fanatrehanao ny toerana rehetra, indrindra eto amin'ity faritra izay anapariana izao afatra manokana izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ry fiangonana malala, faly miarabantsika rehetra tratran'izao sabata izao. Ity sabata ity moa no sabata 17 amin'ny 3 volana faharoa izay nodiavintsika amin'ny ity taona 2020 ity. Misaotra an'Andriamanitra isika satria natafita indray izay sabata 13 tao anatin'ity 3 volana faharoa ity izay. Noho izany dia amin'ny feno fifaliana no anolorana ny fiarabana omba ampirarintsoa ho amintsika tsirairay avy tratran'izao sabata izao. Fiadanan'Andriamanitra ny eo amintsika tsirairay avy. Ary maninona moa raha mifampiarahaba isika ao an-tokantrano ao na any amin'ny toerana izay iombonantsika iarahana mivavaka any, ka raiso ny tanana izay eo akaikinao ka hoe fiadanana ny ho anao tratran'izao sabata izao. Eny ry ava-malala, ifanofahofa-tanana isika rehetra mba ho marika izay fampiarabana izay ihany koa ho antsika rehetra izay manaraka amin'ny fijerevana izany. Voninahitra ao n'Andriamanitra satria dia afaka manatanteraka izao sabata izao isika ary vitasoan'ny fety pirenena izay nodiavintsika teo ihany koa, ankasitrantsika Andriamanitra noho ny amin'izany fitahiana lehibe izany. Ny miara-manatanteraka izao Fanompoam-Pivavahana izao moa amin'ity sabata ity dia ny ray aman-dren'ny pasteur isany avy, Andriamparatsoa Ernest, izay izy no hitondra ny toriteny ho an'ny lehibe amin'ity sabata ity. Izy moa dia talen'ny departemanta ny sekoly sabata sy ny asa ataony tena manokana ary ny asa fanasoavana ny fiarahamonina eto anivon'ny Federationna Madagasikara afovoany. Ny hitondra ny tenin'Andriamanitra ho an'ny ankizy dia izy moravavy izay talen'ny departemanta misahana ny vehivavy sy ny ankizy eto anivon'ny Federationna Madagasikara afovoany dia tsy iza sady tsy zovoina amintsika intsony ny anabavy Andriamparatiana Vatsoa sy ny anabavy Andrianomanana Volasoa. Ny hitondra ny vakiteny fototra amin'ny toriteny kosa amin'izao sabata izao dia ny ray aman-dren'ny pasteur Randrianarivony Hermanitra. Izy moa dia talen'ny departemanta ny fifandraisana eto anivon'ny Federationna Madagasikara afovoany. Miaraka amintsika eto ihany koa
ny ray aman-dreny pasteur rakotoary Jona mamy izay miandraikitra ny distrika Ambomanarina. Izy kosa indray dia hampiombona atsika ao anatin'ny vavaka fanelanelanana na ny atsotsika hoe vavaka pastoraly. Ary eo ihany koa ny pastora, ny ray aman-dreny pastora raha miandra Soranto izay miandraikitra ny distrika ny Soavin'ny Merina. Izy kosa indray no anatanteraka ny fanentanana ny amin'ny fanatitra amin'ity sabata ity. Ary ny tenako moa dia pasteur David Olivier Tovarso izay miandraikitra ny distrika Manjakaray. Zay no ela ry ava-malala kanefa tsy maintsy lalovantsika izay. Andehantsika hiaraka hitsangana, hiaraka hanome voninahitra an'Andriamanitra, hisaotra an'Andriamanitra, hideran'Andriamanitra, ka hiaraka iretona isika hanao ny hira fa 750. Hira fa 750 dera laza hery aja ataotsika miretona izany hira izany ny andininy rehetra. Dera laza hery aja buona diamanitra laza so de tonga eo amin'ny fotoana zay amakitsika ny vakiteny fototra isika koa manasa antsika tsirairay avy ny tokantrano mba andray ny tenin'Andriamanitra ovakitsika mifaneseto izay voatokana ho an'ny toroteny ho an'ny ankizy ary anaraka azy eo ny ho an'ny lehibe. Isaia 2:1 ka ny andininy 3:10 zao no vaky ny teny aminaran'ny Kristy fa izaho Jehovah Andriamanitra no mitantana ny tananao ankavanana de ilay manao aminao hoe aza matahotra zaho no amonjy anao. Jeremia 2:12 any andininy 5
no jerentsika manaraka ho an'ny lehibe. Raha niarany azakazaka tamin'ny mandeha tongotra ianao ka voany dia ataonao hoana no fiaika ny soavaly, ary raha eny amin'ny tany miadana no anananao toky, anao hoana kosa ianao raha mby any amin'ny kirihitra eny amoron'ny Jordana. Hotahinana e zany teny izany. Zao dia iroso amin'ny vavaka mandoalika isika. Ivavaka isika tompoko. Andriamanitra raha inay tsara indrindra zay any an-danitra. Le Andriamanitra lehibe, Andriamanitra masina, Andriamanitra marina, Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra tompo ny hery sy ny fahendrena rehetra ianao lay namorona izao rehetra zao, ary ianao lay tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka, fa ianao ihany koa lay Andriamanitra mpiaino vavaka. Manantona ny seza fiandriananao ny zanako rehetra amin'izao ora masin'ny sabata izao. Andriamanitra mamindrafo aminay, mamela ny elokay, ny tsirambina, ny fahotana, ny eloka rehetra zay nisy tao aminay. Andriamanitra angatana ianao mba hamelana zany ary anadio anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Ka raha hanatrika anao izahay amin'izao sabata maraina izao, engany tompo, mba ho afaka tanteraka ny elokay izay hevitra mampisaraka anay aminao. Mivavaka izahay tompo, mba ho raisinao tanteraka ny fanoloran-tena anay amin'izao Fanompoam-Pivavahana maraina izao, ary mandritry ny androm-piainanay sisa tompo, dia raisy mba ho tena ho anao manontolo izahay, ampiasao izahay eo amin'ny fanomponanao, ary omeo anay ny fahendrena, omeo anay ny hery ilaina mba hatonga anay ho tena zanakao amin'ny fahafenony, ary mba tonga anay hiatrika ireo adidy sy andraikitra zay napetraka ao mbola ho vitainay eto amin'ity tany ity, satria izany no mbola maheto anay. Dia ampio ihany koa izahay tompo mba hiatrika ireo toe-javatra maro samihafa mifamaofao eo amin'izao fiainana izao. Fantatra tsara tompo ny zavatra misy maneran-tany zay inonay fa antso, ampiasainao izany mba ho antso ho anay tsirairay avy, mba hatonga anay hatonga ny taranak'olombelona rehetra hitodika aminao. Andriamanitra apetraka eo amban'ny fitantananao ny fiainanay rehetra, dia mba ho tohan'ny fanahinao masina ny izahay mba hiatrika mimpahendrena ny toe-javatra rehetra zay miseho. Amin'izao fotoana izao dia mikatona ny akamaroan'ny fiangonana indrindra eto amin'ity faritra misy anay ity. Andriamanitra hitahay ny fiainam-panahin'ny zanakao tsirairay avy anie ianao mandritra izany fotoana izany, hitahay ny fiainam-piangonana rehetra anie ianao mandritra izany toe-javatra izany, ary izahay kosa ampio izay mba haizanay tena manompo anao amin'ny fonay rehetra, amin'ny sainay rehetra, amin'ny fanahinay rehetra, ninona zavatra miseho amin'izao fiainanay izay mandalo izao. Ampio izay mba hamita ny iraka izay napetraka ao taminay, satria izany no mbola maheto anay. Vavaka ihany koa izahay tompo ho an'ity firenena ity zay toy ny firenena rehetra dia mandalo toe-javatra manokana, mandalo krizy, mandalo toe-javatra sarotra. Andriamanitra ianao anay hitahy ny vahoaka malagasy rehetra, ka mba ho firenena zay manana anao ho Andriamanitra izahay, ary ianao kosa andray antanana ny fiainan'izao firenena izao. Ireo rehetra zay manana andraikitra, manana didy eto amin'ity firenena ity hatramin'ny madinika indrindra ka hatrany amin'ny faratampony indrindra, omenao ny fanahinao masina ne izy ireo, ka andeha amin'ny kitsipo, andeha amin'ny pahendrena eo anatrehanao, ary ianao kosa Andriamanitra dia hanampy hitahy azy ireo amin'izany andraikitra manokana natolotra ho azy ireo eto amin'ity firenena ity zany. Vao avy nakalaza ny faha-enimpolo taona nahazoana ny fahaleovantena izahay, Andriamanitra ingany mba ho tsapanay fa ny tana maherinao no natonga anay amin'izao, ary ny tsara indrindra ho anay
dia ny manaraka zay lazain'ny soratra masina dia manompo anao amin'ny fotoana rehetra zay mbola ahafahanay mivelona sy mirehire eto amin'ity firenenay ity. Andriamanitra fantatray fa tafakatra eo amin'ny seza fiandriananao izany vavaka rehetra ny tonononay izany, satria tonononay amin'ny anaran-tsoan'i Kristy ilay efa maty isolo anay, ilay efa nanolotra ny rany mba ho fanadiovana anay izany vavaka rehetra izany. De tonga indray eo amin'ny fotoana fanentanana ao amin'ny ampafolony sy fanaritra isika ankehitriny avana malala. Mialohan'izay nefa de omeko fotoana kely sika anomanana izay nomanina nandritry ny anemana ny amin'ny fanatitra na ny ampafolony na dia any an-tokantrano antsika ankehitriny. Fijoronana vavolombelona nataona pastera anankiray tany Angola, i pasteur Donald Angelo. Ty pasteur ty de zanaka pastera ihany, ny asa tany Louan dadany tamin'ny taona 7 sy 700. Na de mbola kely izy tamin'izany fotoana zany de natadidy fa nanana fotobosary 10 izy mianakavy. Ka tamin'ireo fotobosary 10 reo de ny iray de tsy nahazo ny kasiana mihitsy ary sarotiny tamin'izany ny dadany. Fa ny 7 kosa de azony izy 7 mianada nohanina sy nampiasaina tamin'izay tiana nampiasana azy. Taty aoriana de sanjoro vavolombelona ty pasteur ty fa tsy tany am-piangonana, tsy tany amin'ny kilasy batisa no nampianarana azy ny amin'ny fatokina amin'Andriamanitra fa tao an-tokantrano. Lesona goavana zany. Antsika ray aman-dreny manao ahoana ny fijoroana vavolombelona sy ny fitsipika anabeazana zanantsika ny amin'ny fatokina amin'ny fiarana amin'Andriamanitra. Ankehitriny de mahatoky amin'Andriamanitra avokoa ny piraitam-po amin'ity pasteur tahaka an'izany ihany koa. Raha tsika zay ny an-danitra de namela malalaka any Adama sy Eva anjaka tamin'ny hazo rehetra tao amin'ny sahedena, afa-tsy tamina hazo tokana monja. Ray aman-dreny malala, ry avana malala, nomen'Andriamanitra antsika ihany koa ny 7 ampahafolony ny fitahiana rehetra nomen'Andriamanitra antsika mba anjaka antsika. Fa ny ray ampahafolony kosa de masina ho an'i Jehovah zany. Matoky tahaka ny dadany pasteur Donald Angelo ve tsika, sa tsy nahatoky tahaka ny Adama sy Eva. Ny anatoko 7:7 ny amin'ny tonkony ankalazana an'i Jehovah amin'ny fananana rehetra sy ny voaloam-bokatra de nanasongadina teboka anankitelo. Ny voalohany amin'izay de hoe Andriamanitra no mpanomeny soa rehetra sy ny fitahiana ao antsika, ka zony ny mitaky ny anjarany amintsika tsirairay avy. Ny manaraka an'izay ny teboka faharoa de hoe tokony ho laharam-pahamehana eo amintsika zanak'olombelona sy zanak'Andriamanitra izay nantsoina tamin'ny anarany ny hanao laharam-pahamehana ny amin'izay fitakiana ataon'Andriamanitra izay. Izay ampitantsika miteboka fahatelo de hoe misy vokany foana mantsy ny fitakiana nataon'Andriamanitra. Raha natoko sika de andraisana fitahiana zany. Fa raha tsy natoko kosa de mifanohatra amin'izany. Amin'ity antoandro ity de fanontaniana no mipetraka hoe mahatoky
amin'ny fitahiana nasaina no nasain'andriamanitra no tantanitsika ve isika sa tsy mahatoky. Ary raha sanatria tsy natoky tamin'ny lasa dia androany dia miantsoantsika ny tompo mba hiverina amin'izany fahatokiana zany ary andeha anaiky ny fahefan'andriamanitra sy ny fanapahany mba entitsika iankohoka sy anompo azy ny fahatokiana zay omeny antsika. Mialohan'ny hanatazana ny fanatitra dia hiaraka hanondrika alohantsika hivavaksika tompoko. Ry Andriamanitra ray ny masina tsara sy be voninahitra indrindra ny an-danitro, misaotra indrindra no ny fitahiana rehetra nomenao, misaotra indrindra no ny fahatokiana nomenao ho anay tsirairay avy. Ary ankehitriny izay dia miangavy indrindra raha mba ho tehirizinao aty anatinay anie ny fahatokiana, ka ho tsapanay mandrakariva fampamorona anay ianao Andriamanitro. Nanavitra anay ianao Jesosy ary fanirianay lalina ny mba ahatonga anay ho mahatoky amin'izany fiarahana aminao izany. Noho ny anaran'i Kristy. Amen. Ho famarinan'ny fanatitra izay ataontsika dia ho isy feokira ho fanatanterana izany tompoko. Ho fanorana izany fanatitra izany dia ho iraintsika ny hira fa 7 sy 900. Hira fa 7 sy 900. Faly miarabantsika indray rakizy, tonga amin'ny fotoana izay andraisantsika ny anjara toritenitsika indray tsika izao rakizy fa mialohan'izay aloha dia toy mazatra antsika dia andehantsika hiara hira n'ilay tadidinareo ilay izy oramamy, ilay hira manao hoe oramamy dia dahoarintsika hira e. Iarivavaka ary tsika rakizy. Andriamanitra rainay tsara indray izay any an-danitro,
misaotra anao indrindra izahainao izao fotoana izao omena ho anay mba hahafahanay miara miresaka aminao miaino ny teninao mitenena ary Jehova fa miaino anao izahay mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Tadidinareo ary verankizy le toko sy andininy voaviny vakiana tamintsika le vakiany pasteur iny le hoe anjarantsika tadidy ve andeo averintsika vakiana le izy Isaia toko 170 andininy 7 Isaia toko 170 andininy 7 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao Jehova Andriamanitrao no mitantana ny tananao ankavanana dia ilay manao aminao hoe aza matahotra izao no hamonjy anao. Andriamanitra mihitsy rakizy no miteny antsika hoe zange mitantana ny tananao ankavanana ary za miaro anao mamonjy anao. Tena tia antsika Andriamanitra rakizy te hikarakara antsika izy. Izay mihitsy ny antony hanomezany any dada sy neny mba hikarakarana antsika. Dada sy neny indray no mitantana antsika, mitantana ny fiainantsika. Irahany dada sy neny mba hanampy antsika sy hanoro antsika hoe zao ny tokony atao zao tsy tokony atao raha manao an'izao ianao dia mety ho voan'ny zavatra ohatra zao. Zany hoe raha manao zavatra tsy mety zany dia mety hisy vokatra tsy mety. Raha manao ny tsara kosa dia misy vokatra tsara. Dia izay zany no resantsika rakizy androany indraindray manko sika dia manao izay tiantsika atao izay miteny amin'ny dada sy neny tsika tsy tiako izany. Indraindray tsika manao hoe izay tiako ihany io. Dia rehefa manao an'izay tsika dia indraindray misy zavatra mahazo atsika na dia efa mananatra ary dada sy neny. Andenge hojerentsika amin'ny alalan'ity tantara anankiray ity ny zavatra anseho tantarana mpianaka kely anankiray i dada sy ny zanany vavy. Dia rehefa tsy nety karakarainy dada izy dia misy zavatra nanjo azy. Andeha hojerentsika mihitsy aloha le tantara dia rehefa avy eo izy tomantsika lesona zay Zanety Zanety ahoana tompoko ay tena tsara tariny izany zanako zany hoe saotra betsaka dada tena tia akanjo ty levitiko anao tena tiako tena tsara mihitsy oe tena tsara tena mety be aminao le izy ka oe jeringy midoroboka tsara ohatran'ny rozany zanako tena ohatran'ny rozy tena mialina be mihitsy indray zary mari dada mahita ty tsy fampialompialona zany tsy mahazo manao azany kanina kosa tsara be dada konge tsara be ty kosa raha fampialompialona zany nareo nareo sy amakizy samy manana kilalao sy tsy anana sasany mba laloviny sy sasany fa ny akanjo aloha na izany ary tsy ampindramolona ka za ko tsy ampindrana ty mihitsy zavatra tsara tarety koa ve dada dia ambeko zanaovako ty zao ty dia fanaovako tsy asoko tsony ty iny zany novina rehefa eo fa hivoaka kely tsika ianao kanitsina any oe tsangatsangantsika fitsaratra ka tsika tsy mivoaka tsinona tamin'ny lakamisy alina fa tsisy afomanga fa alohatsika mba hanao nay mivoaka oe eny ary amifitsika mandeha dada sao de zao ka sao de zao fa andraso fotsiny aloha za mitraka telefona dia mandeha tsika eny ary sa tonga de ndao ary tonga de ndao fa tsy maninona fa ndasa aloha za dada jery fitaratra kely jezo anety izanako ty dana aloha dada tonga de mivoaka eny ariko reny lasa zay lasa neny jerijereo tsara ny lokatsika eo de ataovy tsara fa verina avanty zanako ty mba mila falifaliana kely mafinaritra kole dada aingany ianao ianao to ila be afa mbola mipôzipôzy kely dada akatony tsara ohatranao aingany ianao fa inona mailanao dada ko tonga de mandehana moa dada ny aloha ila loatra ao ianao tantanana dada ko zay ve fa lehibe de mbola tantanany dada ihany raha vilenga io lalana io fa inona ary ty dada koa
mandehana ho a mandeha hoe za koa ny mba mipôzipôzy atoriana ny dadato hoe ndana ho a karaha minjery ro de ahoana tsy mienjera zany afa dadako fe za ve de tsy mijery lalany ao tatanana ao tatanana oa mamenatra be fa dadako za ve manao akanjo vaovao de tatana ny dada ka enao ny zanako de arovana fa inona ary mamenatra ho afa ndao ndao fa za tony zazy tony koa rehefa lehibe de manahirana mihitsiny da nefa renao midoboka eo a tsy mienjera zany a dada fa za hoe iny manana maso hoe ainganary tsisy izay sy tiavana mihitsy kory dada zay zary zao ro mahita ny ty akanjoko ty oe zanako dada fa nanino ianao e mitsangana aloha aokisany etsy tongotro mara way fotaka be ny akanjo jirera to malotatra ny mokatra ny ambany jere tapikandrinao ary misy fotaka jire malota zany efa miteny tatanana ianao mba toy ianao tatanana mba tsy injery zazy ty zalahy tena maditra mihitsiny mbola andeha tsika zao dada iza koa niaraka amin'olona maloto be otrany io fa moditsika aloha zao lazay nio fa nangalatsasy eo moditsika akanjo maloto be otrany entana tsena ary fa tatanany dada tsy mety ka alohatsika mody tsy mety angana andao verina ao mio ndao verina manala baraka ndao dadako zany nanahoana le tantara rakizy nafinaritra anareo hitatsika fa rehefa tsy netiny tantana ny dady izy fa nanao zay tiany atao naseho jejojejo kely izy fa tsy nety nitorony dada hevitra de inona no nanjoana azy ninjera izy tsy nakatoa izy tamin'izay ary nampalahelo fa votsitra daholo ny zavatra saika mba andehanany miaraka amin'ny dada lasa tsy nandeha nitsangatsangana izy nasa tsy nividy zavatra izy satria nahamenatra ny lotony hitatsika fa Andriamanitra de tia atsika rakizy de ikarakara atsika izy omeny atsika tokoa dada sy neny mba nampy atsika fa zao andeha isika hiaraka ankatohan'ny dada sy neny anaraka ny torohevitra izay omeny dada sy neny izay ampitain'Andriamanitra amin'izy ireo ka zay tian'Andriamanitra ataontsika no ataontsika de amin'izay mahita soa mandrakariva isika rakizy izy amintsika ary ny anapa-kevitra androany fa ankatoa ary anaraka ny sitrapon'Andriamanitra satria tena tia atsika Andriamanitra ary te hikarakara atsika mandrakariva izy andeha ary hoentsika mbavaka zany akombona indray ny tanana de akipy maso Andriamanitra misaotra noho ny teninao ampio izay mba ankatohanao mandrakariva ary anaraka ny fitondranao sy ny fitantananao ny fiainanay tsirairay avy ampio izay mba ankatohan'ny dada sy neny koa izay mitarika anay anao ny tsara indrindra mandrakariva mamelany tsy nety izay nataonay hatramin'izay Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy no anonanay mialohan'ny andrenesantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity sabata ity dia andaontsika hiaraka handre ny hira zay horedoniny ny antoko-pihira Gloria Melodieux zay anomana ny foampanahintsika ny amin'izany tenin'Andriamanitra izany ny hira zay ho ventesin'izy ireo de mitondra lohateny hoe mitsangana miazava. Jona
rehetra ihany koa inoko fa tsy tara na de efa 27 azandroany na tratran'ny fahempolo taona ny tsingerenan'ny nahazo atsika ny fahaleovatena moa zany rary ny raiky fampiarahaba isika zava-dehibe loatra izany eo amin'ny fiainam-pirenena ary mirary soa ho an'ny mpitantana sy mpitondra ny olom-botendry rehetra ao anatin'izao firenena malagasy zao ny tompo ane omba sy tahtsika rehetra izay manaraka ihany koa nyzao fandarana manokana izao mino isika fa ny tompo de hiditra antsehatra amin'ny fiainany tsirairay avy indrindra ny fiainam-pirenena moa zany zay hoe tsika mbavaka mandrakariva mba ahitana ny vahaolana sy ny fandrosoana eo am'izao firenena malagasy izao be dehibe ihany koa isika mety any amin'ny toerana maro samihafa am'izao ora sytoana izao mandray sy mandrea mahita ihany koa ny afatra ny tompo no anome atsika ny fanany ka de mba hifantoka tsara isika amin'ny afatra rehetra zay hoentina ao anatin'ny nandritran'izay tapabolana eo zay tsika zany zay mifarana androany dia niatrika lay conférence lehibe tao amin'ny radio tao amin'ny Facebook ihany koa ny ampitondrana ny lohateny hoe miaraka amin'ny Jesosy tsy maintsy miova amin'ny fiainanao zany hoe Jesosy ny tena manova olona fa de fitaovana fotsiny ihany ny tenanay ka dia mino azy zany fa nitondra fiovana manokana teo amin'ny fiainantsika izany rehetrarehetra izany ny fiovana tompoko de tsy indray mandeha fa mety mandritra ny fiainana ary Andriamanitra de manova ny olona tsikelikely zay ny asan'ny fanamasina ahatonga anao olona voamasina amasinina isan'andro isika
ary zay no hoe tonga amin'ny fahatanterana mitovy amin'ny kristia amin'ny fotoana mety indrindra ka dia mino a zany fa nitondra soa nitondra fampahirezana ao atsika ihany koa ny afatra zay niarana teto anandritra an'izay tapabolana izay a androany ihany koa moa de sabata miavaka eo amin'ny fiangonana adventiste amin'ny tany andro fafito de miavaka androany satria 13e sabat androany zany sabata fahatelo amby folo ka dia amin'ny anaran'ny département ny sekoly sabata zany miarabahana atsika rehetra ato tokantrano ato nahatratra ny sabata fahatelo amby folo miazakazaka ny fotoana satria tapotra sady ndray zany zao ny ty telo volana ity dia mino zany fa de mba miavaka ihany koa na dia tsy any am-piangonana aza de mba tena miavaka ny sabata tahaka an'izao ao atokantrano ao tsy fantatry moa zay efa noman'ny fianakaviana tsirairay avy mikasika ny fankalazana ny 13e fa de io zany mba fetitsika efa be de be zany no hoe tsy afaka manao kermesy tsy afaka manao mba rehefa mba 13e de aoka mba ho tena fety mahafinaritra zany ho an'ny fianakaviana na rehefa any am-piangonana ihany koa de mba ho tena fety mahafinaritra ity 13e de aoka mba ho ankalazaina araky ny tokony ho izy ny 13e sabat ny fiarah-misakafo ny fanomanana tsara ny sabata fahatelo amby folo ho an'ny klasy tsirairay avy ary eto amin'ny radio azisy moa zany amin'ny folakandro dia ezaka eo amban'ny fahasoavan'andriamanitra mba isy zany zay 13e izay na de tsy amin'ny fahafenony satria voafetra ny fotoana de mba ezaka hitondra an'izay ny ekipa rehetra eto zany amin'ny folakandro ihany koa zany no amalina ny fanontaniana zay napetrakytsika tao an'nandritra n'izay conférence izay ka dia mino isika fa tsy ala tsy saraka raha tsy feno any zany fahasoavan'andriamanitra izany zay no hoe lariava malala fa dia am'ty maraina ity dia lohateny lehibe anankiray no diniatsika de no hoe tsy maintsy miova ny fiazakazanao ny fiazakazana ndray zany zao miova mba fantatrao moa isika io zany zao de ao amin'ny fotoana fiazakazana eto amin'ity tany ity de toerana fiazakazana ao anatin'ny fiangonana de toerana fiazakazana ka izao manahoana ny tena fomba fiazakazakao de zay no mahatonga atsika iresaka mihitsy hoe andao aloha amboarina mihitsy ny fomba fiazakazaka ny dimaka any an-danitra de azakazaka ary ny fiazakazana zany araky ny voalazan'ny soratra masina de samy manao ny azy ny mpiazakazaka rehetra hodiniatsika zay mandritra nyity fotoana ity fa afaka miteny amin'le olona eo akaikinao ianao hoe tsy maintsy miova ny fiazakazanao manomboka androany so de tsy tena izy le fiazakazany lay vadinao lay zanakao lay zokinao lay zandrinao lay rahavavinao lay olona zay mifanakaiky aminao aoka mba iova ny fiazakazana manomboka androany ivavaka isika fanamasinao tsy azo ao teny zao fa anao zay fanaseonao ady aoka mba ho tafitany amin'ny tsirairay avy ka hitondra fitahim-panahy tanjaka amin'ny finoana ery oentina miazakazaka amin'ny anaran'i Jesosy amen ny toko sy andin'ny fototra zay jerentsika dia ato amin'ny Jeremia toko faharoambifolo Jeremia toko faharoambifolo de ny andininy andininy fahadimy no misy an'izany Jeremia toko faharoambifolo andininy fahadimy de zao ny vaky ny teny minaran'i Jesosy raha niara-ny azakazaka tamin'ny mandeha tongotra ianao ka voany de ataonao ahoana no fiaika ny sovaly ary raha eny amin'ny tany miadana no anananao toky anaoana kosa ianao raha mby any amin'ny kritrala eo amorony Jordana eto dia mazava zany teny zany raha niara-ny azakazaka ozy izy tamin'ny olona mandeha tongotra azy ianao ny olona mandeha tongotra aza mandresy an'lay olona miazakazaka vo maika ka any amin'ny toerana zay tsy maintsy hoe sovaly no iaikana ry ava malala eto indrindra ny tsy maintsy amboarina ny fiazakazaka hoe so ary de tsy tena azakazaka le ataonao fa so de mandeha tongotra misy karazany mantsy misy sasany mandeha tongotra mitsangatsangana ny sasany koa jogging ka eto zany tsy resaka hoe azakazaka madinika natao fa tena azakazaka ary ny makany an-danitra dia tena mila miazakazaka de isam-batan'olona tsy maintsy manao n'zany azakazaka zany ka raha ohatra zany ka zatra amin'ny fiazakazana ianao mandeha tongotra aza mandresy ianao voan'ny mpandeha tongotra ianao ry ava malala mila amboarina zany fiazakazana zany fa tsy mety ka raha sovaly mihitsy no iaikana manome defi mihitsy zany ty tenin'Andriamanitra ty hoe so de mba hafahafa ary zany fiazakazako zany za mihitsy aloha no teneniko voalohany so de mba hafahafa ary ny fomba fiazakazaka ao io fa eto de ozy izy ndray eo ambany eo hoe raha ohatra aza ka hoe zatra amin'ny tany miadana eny amin'ny tany miadana anao toky anahoana kosa rehefa ao anatin'ny kritrala ka eto zany raha zao no fanambarana hoe
raha mbola nisokatra azy amin'ny fiangonana lamina daholo ny zavatra rehetra ianao aza tsy de ianao tsy tonga vo maikaka ao anatin'ny confinement asa manahoana ny fiazakazaka ao am'izao confinement zao raha ohatra ka lamina tsara ny toe-javatra rehetra vo maikaka ao anatin'izao covid-19 zao move zatra le nazy toko miadana tsy manino fa eto ny tena ahitana hoe mpiazakazaka ve ianao sa mpandeha tongotra sa olona resy amin'ny azakazaka zay atao tsy maintsy miova ny fiazakazanao manomboka androany rehefa miazakazaka za de mitovitovy amin'ny apôstôly paoly ihany koa ny fitiavako sport ny apôstôly paoly dia tia mijery an'ireny karazana azakazaka reny ary ho hitantsika eo rehefa avy eo fa olona mpandalana zany ary tany amin'ny faritra zay misy azy moa dia misy ny fanatanjahantena kilalao maro samihafa ady totondry de naka mihitsy izy hoe andao mba atao ohatra amin'ny ara-panahy ary zay ihany koa ny tiako hitondrana an'izao afatra zao hoe hoentintsika eo amin'ny ara-panahy misy lehilahy anankiray antsona hoe Usain Bolt ho hitantsika eo zay rehefa avy eo fa ny karazana fiazakazahana ry havana de misy maromaro izy io misy karazan'olona zany a miazakazaka tahaka nyty anankiray ty misy zany zao ny misy biby anankiray a izay ohatran'ren'lay maki ny gidro rehefa miazakazaka ry zareo de manahoana mipoziny mispirana za zany de gaga mihitsy hoe fiazakazany karazana ragidro ny maki de mispirana fa de tonga eny amin'ny toerana zay alehany izy fa move mety ho an'ny mpiazakazaka ny hoe mispirana ianao miazakazaka ary eo ny mila hoe mila ahitsy ny fomba fiazakazaka tsika fa ndraindray zany misy olona miazakazaka izy makany an-danitra eo amin'ny ara-panahy fa mispirana endrika mispirana maso mispirana vava noho izany amboary ny fiazakazaka aza mispirapirana fa aoka tena iazakazaka ary hitantsika eo inona le karazana fiazakazana fa io zany zao zay rehetra mispirapirana tsy mahitsy rehetra ny fiazakazana amboary fa mandreraka ke efa nanao ese ve ianao ny azakazaka de mispirana mba manaova fanandramana ange ianao fa reraka valaka ary eo amin'ny ara-panahy tsy mety miazakazaka mispirana aoka tena ahitsy tsara ny fiazakazanao de misy karazany anankiray koa ty rehefa miazakazaka indray ty karazany anankiray tya de mitorona aza toizana tsy niteny hoe inona le izy fa miazakazaka mitorona ianao ve fa niazakazaka ihany koa na niaka-piakarana enina de mahitsy aza ny lalana zay tsy maintsy andehanana fa mitorona fa reraka ianao manao marche arrière ary misy eo amin'ny ara-panahy tena spécialiste mihitsy ny ty marche arrière ty miala miemitra aza miemitra zany aza miemitra aoka tena ahitsy tsara ary ny tena azakazaka tena izy no atao hovay ny fiazakazana raha olona miemitra ianao miverena am'le tena izy ary eto indrindra le ahitantsika hoe inona moa le tena fiazakazana tena izy hiverenako am'le tantarany Usain Bolt teo Usain Bolt zay anisan'ny lehilahy anankiray manana ny maha izy azy ary nalaza mandrombaka ny amboara mandrakarivo ty Usain Bolt ty ry havana ary dia manoro hevitra izy amin'ny fomba fiazakazana rehetra hoe rehefa miazakazaka ianao de manahoana ny fomba fiazakazaka tena izy fa io fiazakazana zay ataony Usain Bolt io zany de milaza amitsika fa io fomba fiazakazana Usain Bolt io de misy tsy ambaratelo ao anao izy ny tsy ambaratelo de zao misy zavatra vitsivitsy zay manoro hevitra izy zany hoe rehefa miazakazaka ka tianao ny aomby de misy zavatra vitsivitsy zay tsy maintsy ataonao anatin'izay voalohany de zao hoe tsy maintsy manao entraînement ianao ozytsika mikotrana ny entraînement zany tsy azo atao atsirambina fa tsy maintsy manao entraînement ianao ary tena manao zay azo atao rehetra any amin'ny entraînement any amin'ny fanazarantena ka izao raha vao tsy ampy fanazarantena zany de tsy matanjaka tsy ampy mihitsy lay ahafahanao miaritra n'lay azakazaka zay atao ary tadidio fa eo amin'ny azakazaka rehefa miamanakaiky ny arrivé eo ny olona anankiray vao tena reraka ka Usain Bolt tena miazakazaka ary miazakazaka tena izy ary zay mahatonga atsika hoe eo amin'ny ara-panahy raha vao tsy manao fanazarantena ianao ara-panahy de tsy ho lasa lavitra mihitsy amin'ity azakazaka ity mila ovana ny fomba fiazakazaka ny fanaovanao entraînement mila ovana ka eto rehefa niazakazaka de zao
be dehibe zany ny mpiazakazaka eo fa mahatonga ny olona anankiray miavaka eo amin'ny fiazakazahana de tsy miandry an'lay entraînement ataon'ny olona rehetra izy tsy miandry an'lay hoe ary daholo ny fanazarantena de miandry an'iny lay am'y 12 ka hatramin'ray na am'y 2 iny de iny foana no andrasanao fa izao no tena tsy ambaratelo manao zavatra manokana mihitsy individuel manao travail individuel enao rery zay io vao mety ary na de ninina fanatanjahantena atao mahatonga ny olona misongadina manoloana ny olona rehetra zay mpanao fifaninanana de satria maka manokana izy zany misy asa manokana zay atao ka tsy ampy fotsiny hoe miazakazaka fa tsy maintsy mety manao abdominaux le olona satria mety avy ao daholo ny heriny fiazakazahana rehetra tsy maintsy manao pompe le olona tsy maintsy manao escalier le olona tsy maintsy manao be dehibe eo amin'ny ara-panahy ihany koa zany de misy zavatra mitovy am'izany mihitsy hoe te ho lasa lavitra ve anao amin'ny fiazakazahana kanefa tsy misy ezaka manokana ataonao miandry an'le any am-piangonana ka zao tsy misokatra zany ny fiangonana movenao raha tsy miaraka am'le olona rehetra afaka manao asa manokanao afaka manao vavaka manokanao anao zany ny abdominaux ara-panahy movenao afaka manao pompe ara-panahy ny fianaranao ny lesony sekoly sabata movenao afaka misaoty manokana ho anao na de tsy miaraka amin'ny olona rehetra afaka misaoty venao mba hatonga ny kibonranjonao sy ny feanao tena matanjaka tsara rehefa tonga ny azakazaka ka ninninona fakapanahy de azonao resena satria anao tsara fiomanana ary tsara ny fanazarantena move ampy ny fifadikanina reny matsy ny fifadikanina ny alimbavaka mampisaoty ambony de ambony mihitsy ny ara-panahy reny ka izao mila tena manao fanazarantena manokana isika tsirairay avy tsy miandry ny olona anao ny fanazarantena ho anao fa ianao mihitsy manao fanazarantena mba hatonga anao lasa lavitra am'ty azakazaka ity eo amin'ny ara-panahy de be dehibe ny fanazarantena tsy maintsy atao ary eo ny tena mampiavaka ny olona hoe tena olona mazoto tamin'ny fanatanjahantena ve fanatanjahana ny ara-panahy ve ty olona ty miranira fiderana ve ty olona ty ka rehefa tsy misy ary lay fivorim-piangonana moa ve izy afaka manao an'izany ho any tenany manokana fa eo ny mampiavaka ny azakazaka zay atao ary eo no ahitana hoe izy no tafita any amin'ny farany ny zavatra faharoa hoy izy de zao hoe tsy maintsy manana ny atao hoe manahoana ny régime zay ho an'le olona moa ve rehefa vita ny fanatanjahantena fiazakazahana zay natao de mangazo maina ve ohatra moa ve tsy mihinana afa-tsy ravitoto ohatra moa ve tsy mihinana afa-tsy zavatra tsotsotra fotsiny fa ny olona anankiray zay miazakazaka de misy régime alimentaire zay tadiavinao misy karaza-tsakafo ho amin'ny fitombona hatramin'ny ozatra sy ny taolana sy ny nofo misy fisotroana rano ara-dalàna tokony atao ao ka izao eo amin'ny ara-panahy ihany koa zany raha tianao no tafita am'ty azakazaka ity mila amboarina hatramin'ny regimenao de hoy ny tenin'andriamanitra tsy ny nofo ihany ny veloman'ny olona fa ny teny rehetra zay aloky ny vavan'andriamanitra ka tsy raha tsy ny tenin'andriamanitra ny regimenao raha tsy ny lesony sekoly sabata ny regimenao de aza manantena mihitsy eo tonga eny amin'ny arive fa zay ny problème andao tena ivoky ivelona amin'ny tenin'andriamanitra eo amin'ny ara-panahy ity ny tokony regimenao tokony tsisy fanentanana ny am'izany ntsony ity ny régime ara-panahy jesosy kristy ihany koa izy lay mofinaina izy lay mofo velona aoka anana ny kristy de miova hatramin'ny fiazakazahanao fa misy akony eny amin'ny fiazakazahana ny tanjaka sy ny endurance anao ny resaka régime ny olona anankiray zay tsy misotro rano aoka ho tena rano fivelomanao mihitsy ny tenin'andriamanitra aoka ho rano fisotronao mihitsy ny vavaka mba hatonga anao ho lasa lavitra eo amin'izany fiazakazahana izany ianao mahazo tombotsoa rehefa atoro anao hoe reto daholo ny zavatra atao tsy tombotsoa ho an'ny pastora zany tsy tombotsoa ny mpiara-mivavaka fa ny tsirairay avy mahazo tombotsoa rehefa manaraka an'izany ary eo amin'ny fiazakazahana rehefa ampitsara ny régime za de milaza aminao fa lasa lavitra zany olona izany ny zavatra fahatelo izy de zao mila manana ny fifezantena entitra autodiscipline ka raha ohatra zany le olona anankiray ka tsy mahafetena mihitsy ao anatin'izany ny hoe tsy fivoana mandendeha makety sy makeroa ny toromaso ny repos mila ampy tsara de eo amin'ny ara-panahy ihany koa de zao hoe mila manana fifezantena ho hitantsika zay ary amin'le tenin'ny paoly momba ny fiazakazahana rehefa avy eo fa mila manana fifezantena enjana ny mpanompon'andriamanitra tsirairay avy ary eto de ozy izy hoe
move ohatra fotsiny zany zao hoe matoa andriamanitra nametraka ny hoe enao zany a amin'ny fanatanjahantena matsy de misy an'izay mihitsy hoe manao ezaka ianao 10 minitra na 20 minitra de misy fotoana zany ijanonana kely de miverina indray de mijanona kely miverina indray de andriamanitra ihany koa tena mahay satria izy isan'andro zany andriamanitra de mametraka hoe misy ny alina atoriana mihitsy aloha fa misy indray ao anatin'ny herinandro andro anankiray mihitsy hitsarana de ny sabatan'i Jehova de mila mahafehana zany ianao ny sabatan'i Jehova masoa anao mitondra hery ho anao eo amin'ny fiazakazana ny fitandremana ny sabatan'i Jehova fa raha miasa foana ianao na miazakazaka foana ny mpiazakazaka tsy mijanona mihitsy de milaza amitsika fa tsy ho lasa lavitra zany ny mpiazakazaka tena maty ihany indrindra amin'ny resaka marathon de zao rehefa mandeha lavidavitra izy de misy fotoana mijanona mandeha tongotra kely de lasa indray indrindra fa lavitrezaka le fiazakazana misy hoe somary miadana kely zany na tena mijanona kely mihitsy de manohy indray ny atanterana le fiazakazana ary zay no hoe mba hatonga anao tena lasa lavitra am'ty fiazakazana ty hatramin'ny fitandremana ny sabata mila amboarina be de be matsiaro ny sabata fa tsy manamasina ny sabata ka tsy lasa lavitra amin'ny fiazakazana amboary ny fiazakazanao ary ao ka tena na fifezatena efa hitantsika teo ny sakafo ny repos ny torimaso ny fitsarana misy fotoana tena hijanonana mihitsy ny faefatra farany ozy izy a raha tianao no lasa lavitra de mila amboarina hatramin'ny misy ny atao hoe materiel rehefa ao anatin'ny azakazaka zay atao zany de tsy maintsy malina ianao hoe manahoana ny akanjo anaovana am'le izy tsisy olona mihitsy hoe andeha hiazakazaka ao anatina compétition fiazakazana de costara sy kravaty no anaovana ry ava-malala tsy misy an'izany rehefa hiazakazaka ianao tsy misy mihitsy hoe rangersa sy tenue no anaovana fa misy fanamina anaovana maivamaivana tsara ary de porofony baiboly mantsy ao anatin'ny azakazaka zay rehefa aveo fa ho hitantsika eo ka izao hatramin'ny fanamina de ohatr'izay ihany koa hoe na ny materiel zay anaovan'ny olona anankiray ny fanompona an'andriamanitra misy fitaovana manana baiboly ve anao manana firana ve anao manana lesson secours sabata ve anao manana nireo fitaovana hoentinao manompo an'andriamanitra ve anao fa raha tsy zany sahirana ny anao na de andeha eo am'izany tany fiazakazana izany efa niezaka mihitsy ny olona na ilanja baiboly azy efa tsy atao tsony de ao anaty telefona daholo ny zavatra rehetra za de milaza amitsika hoe aoka anananao fitaovana rehetra ilaina amin'ny fiazakazana eo amin'ny ara-panahy ka rehefa vitanao zany rehetrarehetra zany miovatra amin'ny fiazakazanao fa manaova mavesatra nge anao miazakazaka fa vo mandeha kely metatra vitsivitsy ianao de efa reraka ary zay ny hoe mila amboarina ny fomba fiazakazaka ny tsirairay avy de ndao jerentsika lay voalazan'ny Paoly am'izay manaporofo an'izay atao amin'ny baiboly Korinthiana voalohany a toko fasivy andiny faefatra ambyroapolo ka hatramin'ny fafito ambyroapolo Korinthiana voalohany toko fasivy andiny efatra ambyroapolo ka hatramin'ny fafito ambyroapolo de mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy tsy fantatrareo fa izay miazakazaka eo amin'ny tany fiazakazana de samy miazakazaka avokoa nefa ny ray ihany no mahazo ny loka miazakaza toy izany mba ahazonareo ary ny mpiazakazaka rehetra de mahony tena amin'ny zavatra rehetra kanefa ireny de mitady sato-boninahitra mety loha ihany fa isika kosany tsy mety loha raha izao ary de miazakazaka nefa tsy toy ny manao kitoto ary mamely totondra nefa tsy toy ny mamely ndrivotra fa asiko mafy ny tena komangana ka andevoziko fandrao na de efa mitory amin'ny sasany azy aho de ho lavina kosa ny tenako mazava zany tenin'Andriamanitra zany fa rehefa miazakazaka be de be ny mpiazakazaka eo tsy ahoanao zay mpandray anjara na firy fa ny tokony ho atsainao de hoe tsy maintsy vitako ty fiazakazana ty ary eo amin'ny ara-panahy rehefa miova avokoa reo zavatra nyresantsika nahitra ny tapabolana aoka ho atsainao manomboka androany hoe tsy maintsy tonga eny amin'ny arivea tsy moramora miazakazaka ary arakaraky mahakaiky hoe efa hitsisy lay toerana zay ahatongavana eo amin'ilay farany de eo ny tena mandreraka indrindra ary zao fotoana misy atsika zao ry havana zao indrindra no fotoana tena mandreraka eo amin'ity resaka azakazaka makany an-danitra ity valaka ny olona reraka ny olona ka izao aoka hiazakazaka ianao miazakaza toy izany ozy izy de misy zavatra vitsivitsy reto izay tsara ny alaitsika tahaka zany mba hahatonga atsika avita ny fiazakazana voalohany de zao ozy izy hoe miazakaza toy izany inona le hoe miazakaza toy izany de zao eo ambonin'ny kianja ianao ary le hoe miazakaza toy izany miazakaza tahaka ny professionnel tahaka ny Usain Bolt rehefa miazakazaka tsy mitorona tahaka an'le anankiray teo tsy mispirana fa Usain Bolt rehefa miazakazaka hatramin'ny tarery havana
miazakazaka manao tare ratsy mihitsy ny tanana ny tongotra mandeha daholy ary eo ny tena ahitana hoe ahoana marina tena nampy kotrana ve ty olona anankiray ty miazakazaka tena correcta tsara ny fomba fiazakazana ary le miazakaza toy izany ihany ko de zao ao anatin'io de misy hoe tena mibanjina tsara rehefa miazakazaka miatrika any aloha miatrika ny hoavy rehefa miazakazaka miaraka amin'i Kristy raha tianao no lasa lavitra mila miazakazaka toy izany faharoa de le hitantsika teo mahony tena amin'ny zavatra rehetra misy fahononany tena amin'ny zavatra rehetra ary zay maka amin'ny olona tena miditra ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra tena izy satria misy fahononany tena misy fitsipika ara-pahasalamana be deaibe ao ka rehefa tsy vonina ny olo lasa lavitra miazakazaka zany de lasa fialantsiny hoe tsy vitako zany za ve de hivadika indray ve de hihinana ny reto indray ve de tsy mahazo mihinana nyty indray ve fa izao eto de mazava mila mahony tena amin'ny zavatra rehetra ny mpiazakazaka raha teo any an-danitra tsy azo atao ny zavatra rehetra ary mazava ny teny soatra masiny manana an'izany hoe maîtrise de soi fifehezantena lalina enjana mba hahatonga atsika ho lasa lavitra de inona ozy izy mifahatelo tsy manao kitoto be de be mpiazakazaka manao kitoto eo amin'ny ara-panahy tsy azo anaovana kitoto tsy azo sous-estimena daholo ny zavatra rehetra zay atao eo amin'ny ara-panahy aoka ho aranao ny dingana rehetra aoka ianao tsy anao atsirambina ny zavatra ara-panahy raha vao manao kitoto ianao eo amin'ny zava-panahy de milaza amitsika fa tsy ho lasa lavitra eo amin'ny azakazaka ary raha vao manao kitoto de misy fenjerana misy fahavoazana misy aretina ara-panahy tonga eo am'le olona am'izay fotoana zay aza manao kitototsony amin'ny azakazaka ara-panahy efa akaiky ny arrive andao hiazakazaka ovay ny fiazakazana ovay ny regimanao ovay ny materiel anao ovay avokoa zay zavatra tsy mety rehetra aoka anna fiveza tena entitra mba hahatonga anao ho lasa lavitra am'ty azakazaka ara-panahy ty fa ho avy Kristy ka zay tonga eny amin'ny arrive zay no raisina ary mahazo ny loka fa efatra de ozy izy hoe asiko mafy ny tenako eo am'ilay andininy fito amby roapolo eo asiko mafy ny tenako lay dika teny fototra am'ilay izy le hoe asiko mafy le hoe hipopiajo de midika mihitsy hoe tena hoe asina tena mivontovonto mihitsy ary tena hoe atao amin'ny fomba rehetra mba ho mangamangana maradratra mihitsy tsy ananana antra mihitsy lay tena ary zany mihitsy ny fahamarinana rehefa ao anatin'ny entraînement zany ny fanazara-tena de tena manao ny fomba rehetra marary mihitsy ny fesy ny rano sy ny tratra misy zatra marary any aminao any raha tsy zany tsy nanao entraînement ianao raha vao tsy mahatsapareraka sy hoe tena misy zavatra ny mahazo mihitsy any anatinao any de rehefa miaraka amin'Andriamanitra amin'ny fanaovana ny entraînement ara-panahy rehetra aoka ianao tena atsapa mihitsy hoe tena voaraiko zany zavatra zany tena feno an'izany afatra zany mihitsy fa raha tsy zany tsisy zavatra miova aretony hoe asio mafy mihitsy ny fotoana famelezana mafy ny tenatsika za tsy miteny amin'io asio ny totondry arabaky teny nandana mikapokapoka amin'ny rindrina fa ny tiako ambara de zao hoe aoka isika tena anana an'izany hoe ay zany misy zavatra mafy tsy maintsy aretana rehefa miaraka amin'Andriamanitra misy fandoliana tsy maintsy atao misy toromaso tsy maintsy afoy misy vola tsy maintsy avoaka rehefa miaraka amin'Andriamanitra mangirifiry zao manaitaina fa Jesosy ny miany zavatra rehetra eo ihany koa de zao hoe ao anatin'io toko sy andinina io de ozy izy hoe andevoziko aoka tena ho lasa andevo mihitsy ny tenanao avy am'ilay teny hoe dolos moa nazahoana an'le hoe dolagogeo midikan'izany de hoe tena lasa mipetraka amin'ny toerany andevo mihitsy lasa tena hoe tsinitsinina mihitsy lay tenanao io rehefa ao anatin'ny fiazakazana zay atao aoka Kristy no isandatra eo aminao aoka izy no loha lara aoka izy ho voalohany foana raha vao mifo maraina ianao aoka ho andevo ny Kristy ho andevo ny filazantsara fa zay ny tsy ambaratelo ny avitanao ny ty fiazakazana ity amboary ny fiazakazana so de zavatra hafa ny azakazanao eto amin'ity fiainana ity fa eto de mazava ny tenin'Andriamanitra fa tokony hiazakazaka araka ny tokony ho izy manandevo ny tenatsika mivoky amin'ny tenin'Andriamanitra mila mahafetena araka izany toko sy andininy zany ny problème ampanao fanatanjahantena de zao rehefa tsy ampy tsara reo le zavatra nitenenitsika teo de mety mitranga ny crampe le minjitra ozatra reny zany mety misy ihany koa ny faharovitana ozy ny teny frantsay hoe déchirure mety misy folaka mety misy mioritra de zao be de be ihany koa zany eo amin'ny tany fiazakazana eo enina isika
ao anatin'izao toerana fiazakazana zao ao anatin'ny fiangonana kianja fiazakazana dehibe mihitsy zany ny olona zay hitany hoe voan'ny krampy ara-panahy eo ndraindray tsy hita ndraindray tsy hay hoe ahoana misy ndray karazany de efa mivoataritaretina mandrakariva eo amin'ilay toerana fiazakazana de miantso aiza ndray pasteur aloha de hosorana zao karazana bôma efa lany mihitsy ny bôma ara-panahy mety anasitrananao zahay tsy manana bôma anasitrananao fa jesosy manana bôma ny rany kristy no afaka manasitra ny diakapoka taminy zay manana retina ara-panahy rehetra indraindray tsika mahatsapa-teny hoe za zany ohatra misy miamangatsitsika za zany ohatra mitady hemotra za zany ohatra mora tohina renindrindra no siny fa tady izavatra ao amin'ny ara-pananao noho izany angatao jesosy kristy hoe tady ho tratra n'lay aretina ka dia tsy aly eto ambony tikianja tya fa de ijanona mandrakariva ary toizako ny fiazakazahako ary zay ny tena zava-dehibe aza miandry olona foana be dehibe tsika miandry olona mba hanotra anao miandry olona mba ny sasany mila tantanana mila babena foana am'izao confinement zao ny tena ahitana hoe rehefa ianao rery ka tsisy pastora mamanginy mamitoroteny tsisy lo olona tsisy fikambanany mpino rehetra zay miaraka eo ny tena ahitana hoe nanahoana sa olona zay mora miala teo ambony kianja ianao mora voan'ny krampy ianao eo amin'ny ara-panahy za de mino fanovan'ny fiazakazahanao sy ny fanatanjahana ny ara-panahinao ianao manomboka izao ka tsy miandry olona aoka jehova no andrasanao ny Isaia toko fa 7 andiny ny faraiky amby telopolo Isaia toko fa 7 andiny ny faraiky amby telopolo Isaia 7 andiny raiky amby telopolo de mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy anisan'ny toko sy andiny tiako indrindra ity fa izay miandry an'i Jehova tsy hoe miandry ny pastora tsy hoe miandry ny loolona de ozy izy zay miandry an'i Jehova de mandroso hery kosa elatra no iakarany tahaka ny voromahery iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra andeha izy nefa tsy ho reraka ry havana iza no andrasanao miandrasan'i Jehova mivavaha amin'i Jehova hoe ohatra nitady reraka zany iandry anao eto aza miandry olona eo amin'ny fiazakazahana fa vitao ny fiazakazahanao ary amboary ny fiazakazahana aza miandry izy miandrasan'i Jehova zay ny fanambarana zay voalazy eo aoka iandry an'i Jehova manaraka de zao aoka ihany koa isika rehefa miazakazaka ny mpiazakazaka professionnel tahaka ny Usain Bolt de manoro hevitra izy fa rehefa miazakazaka ianao de aoka ijery mahitsy tsara ary aoka ibanjina any amin'ny arrivé ny koloaranao jerena fa ny problema atsika eo amin'ilay fiazakazana indrindra eo amin'ny ara-panahy mifampijery ny mpiazakazaka ary zay mahatonga nyty hebreo toko fahafolo andininy toko faharoambifolo andininy voalohany ty ry havana hebreo toko faharoambifolo andininy voalohany de mahafinaritra ty teny ty ary aitsika tsenjery zany de ozy izy koa am'izany satria misy vavolombelona marobe toy izany manodidina atsika toy ny rahona de aoka isika koa anaisitra izay rehetra mitambesatra amitsika mba amin'ny ota zay malaky mahazo atsika ary aoka isika iazakazaka amin'ny faharetana am'izao fiazakazana filokana napetraka eo alohantsika zao andiny faharoa mijery an' Jesosy tompo ny finoatsika sy mpanefasy iza ozy izy mijerena mijery an' Jesosy Kristy eo amin'ny fiazakazana mijery an' Jesosy Kristy tsy mbola nahita mihitsy hoe mpiazakazaka de mijery miakavia mijery miakavana hoe nakay zary ny adversairako teo mandra-pijerinao aniny efa menjery ianao efa rapy ianao tsy azo atao no mijery olona rehefa ao anatin'ny fiazakazana raha tianao ny amboatra ny fiazakazana mijere an' Jesosy Kristy fa izy no tompo ny finoanao sady mpanefasy jerenao daholo ny fiainan'ny olona jerenao daholo ny fiazakazaky ny olona aza mijery zay misopirana aza mijery zay mitorina ny anao ataovy am'le correct de le miazakazaka any aloha de mijery an' Jesosy Kristy any ny arrivé any a Jerosalema vaovao aza mijery ny pastora aza mijery ny diakona aza mijery l'olona aza mijery ny zay rehetra manodidina anao ny mpiray fanantenana iza ozy izy tsika nijerena mijery an' Jesosy Kristy eo amin'ny fiazakazahana zay nijery an' Jesosy de lasa lavitra fa vo mifampijery de tsy mety io avelao ny azy hoe ohatrany tsy mety angamba ny régime andrianina tsy mety angamba ny materiel anaovana ohatrany tsy mety tsy akanjo misy lozanao mijery an'ireny zavatra rehetrarehetra reny ny azo atao de zao mifampahery eo am'le azakazaka zay atao ndao ndray miara-miazakazaka de zao aza miandry ny olona iazakazaka eo amin'ny toeranao ary misy olona ihany koa zany te hiazakazaka eo amin'ny toeran'ny hafa ry hava malalo nenao tanterahana fa aza miazakazaka eo amin'ny toeran'ny hafa ary eo amin'ny azakazaka ara-panahy koa tsisy an'izany hoe tahaka neny amin'ireny toeram-piazakazany tsisy an'izany hoe babena zany ianao misy olona miandry babena foana ao amin'ity fiazakazany ity samy miazakazaka io ary aoka hijanona eo amin'ny toerana fiazakazana ny fahatelo ao anatin'izay de zao aoka tsy abandonna mihitsy ianao miazakazaka zay atao be dehibe ny ala reraka voan'ny
reo aretin'ny mpiazakazaka rehetra de miala teo am'ilay kianja miemotra miabandona lasa maka sisiny manomboka androany mila amboariny zany fiazakaza miverenaingany eo am'kianja ataovy ny fanompona an'andriamanitra aoka tsy ala ka na misy fiangonana misokatra na tsisy fiangonana ianao de tsy miala telopolo de zao mivaky ny teminaran' jesosy fa isika tsy mba naman'izay niemotra ho amin'ny fahaverezana tsy namanina ozy izy tsy namany miemotra mafy ny azakazaka mety enjana ny zavatra tsy maintsy takina ao am'ty fiazakazahana ity ary misy azy eo amin'ny fiazakazahana eo de manatsivalana ny tongony mba ho voafingany ianao fa aza miala fa za eto amin'ny fiazakazahana ataovy daholo zay ataonareo rehetra fa za tsy miala eto am'izao toerana fiazakazahana izao aza misy miemotra izany aza misy miala eo amin'ny toeram-piazakazahana efa akaiky ny arive zao ve ianao vo hiala ka na misy aza ny toe-javatra zay miseho mety marary anao mihitsy le izy hoe tena efa marary be ny tongotra efa misy ampolina daholo ny faladiako efa tena tsy vitako tsony fa reraka torovana am'izay indrindra ny mila fanampikery avy any ambony mila n' jesosy kristy ianao mba hahatonga anao ho lasa lavitra eo am'izany misy lehilahy anankiray antsoina hoe Desmond Derek ity lehilahy anankiray ity de zao teo amin'ny fiazakazahana zay nataony a dia anisan'ny manana maha izy azy zany lehilahy zany tamin'ny 1992 no seho ny tantara ary dia ny olona rehetra de efa mahazo antoka foana hoe de efa lasa ny Desmond ndray ty azakazaka ty de tonga ny fotoana zay azakazahana efa avonina tsara eo ampista daholo ny rehetra de efa miorakoraka miantsoantso ny anaran'ny Desmond ny rehetra hoe ianao ny mahazo an'io ianao ny mahazo an'io de rehefa 200 metatra tsy atongavana teo amin'ny ligne d'arrivée de nisy zavatra nitranga riavana teo amin'ny Desmond izy le mandeha iny miazakazaka iny tonga de nisy zavatra rovotra tampoka teo amin'ny feny ary de nitanondrika i Desmond tamin'izay fotoana zay gaga ny olona rehetra fa inona no miseho iny ty zavatra miseho ty tsy afaka ny azakazaka itsony Desmond nitanondrika teo izy la ela mpiazakazaka maty anna tamin'ny 2:7 izy mandrombaka ny amboary Desmond Derek mety tsy apozina ny toe-javatra rehetra ary tao anatin'izay dia zao hoe nisy lehilahy anankiray zay niazakazaka aveny amin'ny aveny amin'ny tribune eny de nanosakanana ty lehilahy ty fa tsy nanaiky lasa nakeo amin'ny Desmond de niaraka ny azakazaka ny tantanan'ilay Desmond Derek ary zao rehefa nandeha lay izy ay dadany ihany ty miaraka amin'ity andao fa hiaraka mita ny azakazaka isika ho ilay dadany ho ilay rainy dia lasa sady mifamihina izy mianaka nandeha nitomany andranomaso izy no anisan'ny solo tena ny firena zay misy azy kanefa zao vo zao ny olona rehetra efa lasa ny aloha daholo de ndao isika fa hiaraka amitan'izao azakazaka izao rehefa nandeha ry zareo rehefa akaiky ny arrivé de zao hoe ozy lay rainy hoe andana am'izay efa akaiky vitao am'izay ny azakazaka ary de vita ny Desmond hatramin'ny farany azakazaka ny tao an-tsainy de zao na manahoana na manahoana toe-javatra mety mitranga mety tsy afaka mandeha tsony ianao tsy miabandona tsy miala fa amboarina fotsiny fiazakazahana vonina iara-miazakazaka aminao Jesosy raha mety ianao te iara-miazakazaka aminao lay rainao zay any an-danitra lay pary ianao lay tompo ny tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ary tsy maintsy vitanao io fiazakazahana io tsy maintsy mahavitany isika mafy ny tsy maintsy aretana eo ampandehanany eo am'izany azakazaka zany fa zao indrindra no ilaina ny lazonady mila manana endurance hatramin'ny farany isika aza miala aza mitsoka ninninona toe-javatra mety mitranga sy ny fitsapana mety aretina mety tsy fananam-bola mety tsy fisiny asa mety tsy fahafahana amin'ny fanadinana mety misy zavatra be de be lalovanao aza miala amin'ny azakazaka zay fa niatsony Kristy iara-miazakazaka aminao Jesosy raha mety ianao ary de tsy maintsy vitanao io azakazaka io amboarina fotsiny fiazakazahana ary tsy maintsy miova ny fiazakazahanao manomboka zao ny olona rehetra eto ambonin'ny tany araka ny voalazan'ny apôstôly Paoly de zao miandry satroboninahitra mety loha ihany ny satroboninahitra eto
tam'izany aza mody hoe stefanos karazana ravin-javatra maro samihafa voninkazo de iny fotsiny no hoe ty zany nandrombaka azy de fifaliana mazo aniny iny satroboninahitra vita amin'ny ravina iny de apetraka eo amin'lohan'le olo hoe ty zany ny mpandresy fa izao ny zavatra efa homanin'ny kristy ho anao de satroboninahitry ny fiainana ary mendrika ho anao zany tena ho anao zany efa nyteny an'izany jesosy de zao ny voalazany azy voalazany eo amin'ny apokalipsia maranako azy ao amin'ny apokalipsia dia mazava tsara ny teny timoty faharoa azafady toko faefatra andiny ny fahafito timoty faharoa toko faefatra de ny andiny ny fahafito timoty faharoa toko faefatra de ny andiny ny fahafito de zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i jesosy efa niady tsara na tanteraka amin'ny fiazakazahako a ny tahirin'ny finoana hatro zao de terizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana zay omeny tompo mpitsara marina ho ay am'izany andro izany ary tsy ho ay ihany fa ho an'izay rehetra ty ny fisehony ko ryavana zay mahatanteraka ny fiazakazahana de azo antoka fa tehiriziny kristy ho azy ny satroboninahitra andao anatanteraka ny fiazakazahana hatramin'ny farany zay rehetra nahita fahamarinana nandritra n'iny tapabolana iny midiro anatika toerana fiazakazahana ndao hiara-miazakazaka ary banjina an' jesosy kristy lay tompo sy mpamonjy atsika manokana ny apokalipsy de milaza tany mafy zay ananao mba tsy isiaka ny satroboninahitra ifandrombahana ny satroboninahitra mba fantatrao moa fa nifidirana ny fanjakany lanitra de ifandrombahana ary mipandrombaka azy izy de makazy ankeriny ka noho izany ny olona tsy manan-kery ny olona malozotozitra ny olona mila ohatrany hoe mitady zavatra moramora mba hidirana ny fanjakan'andriamanitra de sahirana izy satria mila manana hery makazy ankeriny ny fandrombahana ny fanjakan'andriamanitra ndao hifandrombaka ny fanjakan'andriamanitra ary ao amin'ny faharombaka rehetra zay atao ny olona matanjaka sy mahery no mahazo be indrindra ka izao matoa kristy miteny an'izany andao hiditra ao anatin'izany fanjakan'andriamanitra izany tsy maintsy miova ny fiazakazahanao ary ho tonga any am'izany toerana izany raha tianao indrindra noentina mbavaka am'izao ora sotoana izao mba hahatonga ny fiazakazakao tena hipetraka tsara le correcta le tena izy ary mba hahatonga anao azo an'lay satroboninahitra kristy zay rehetra mitambesatra ao aminao ka tsy avytanao manao ny azakazaka aoka esorina avokoa zany rehefa hitany hoe mavesatra zany mitambesatra hoety eo am' jesosy ny entanao rehetra fa izy no analany zany fa raha ny herin'ny tenatsika tsy afaka manao na inona na inona andaotsika hiara-miazakazaka ary amboatra ny fiazakazahana de ho tonga any am'la jerosalema vaovao raha sitraka ao indrindra raha mipetraka ianao mitsangana mety ny sasany mety mitsilailay eo ambony fandrina mitsangana aza maneho akamona mihitsy fa hivavaka isika ny sasany mety tsy fantatro na mitoerana manahoana fa raha ohatra ianao afaka mitsangana na inona malezy anao mety mandoalika tsy maninony zany fa tena hivavaka isika hoe amboary ny fiazakazahako jesosy hovay ny fiazakazahako ary zao aoka mba ho tonga eny amin'ny arrivé fa efa reraka tsika io efa akaiky ny arrivé efa valaka tsisy azo antenaina tsony mila mijery an' jesosy kristy tsangana fa hivavaka isika hiaraka hivavaka tsika tompoko rainay masina sy tsara indrezany an-danitra midera sy misaotra manome voninahitra anao izay satria tsara loatra ny teninao io no hery lehibe ho anay io no loharano-kery sakafo ivelomanay de nahazo fampaherezana indray izay androany aoka zay rehetra nandray an'izany afatra izany tamikitsy-po ary hiala ny hevitra mibahana meloha de mba hahita tanjaka eo amin'ny ara-panahy hiatrehana indray ny fiazakazahana aoka tsisy hiala teo ambony zao kianja fiazakazahana ao ka hiemotra indray aoka tsisy olona ispirapirana eo amin'ny azakazaka zay atao aoka hijery an' jesosy kristy fa tsy hijery olombelona mangataka aminao a jesosy miara miazakazaka aminay sakambino zahay ary raha tody zavatsarotra na aretina na zava-manahirana eo amin'ity tany fiazakazahana ity atanjao ny finoanay mehoery zahay fa efa kely de kely ny herinay nefa fa akaiky ny arrivé jesosy eo ampio ny tsirairay avy mba tena hiara miazakazaka aminao ary vita izao fiazakazahana filokana izao petraka aminao zay mahasoa ny mpiaino sy ny mpijery rehetra mba eo mba ny fahasoavanao ny fiainanay tsirairay avy de izany vavaka izany tononona sy asandratra amin'ny anaran'i jesosy kristy amen amen
misaotra an'andriamanitra lehibe sika rehefa malala satria dia nome ny sakafo zaza ho antsika indray tamin'nyity sabata ity sabata manokana hoy aho tany ampianomboana satria dia sabata fahatelo amby folo androany mamarana ny telo volana faharoa tamin'nyity taona roapolo sy roa arivo ity nahazo ny sahazazy avokoa ny rehetra na ny ankizy madinika na ny tanora ary eteo ihany koa ny lehibe mino aho fa ho feny fitahina isika amin'nyity sabata ity andao ary amarana ny fotoana isika ka hanandratra hira fiderana hatrany amin'ny lalan'ny firedonantsika miaraka ny hira fa 4 hira fa 4 ny andiny rehetra he fitiavan-dehibe iarahantsika miredona izany hira izany ary ao arinan'izay hira izay dia handray ny tsodrano isika iaraka handray ny tsodrano isika amin'izao ora sotoana izao ry tompo andriamanitra rainay izay ny an-danitra sitraka indrindra raha isaraka vetivety eto izahay ny anonona ny tsodrano sa ny teny fikasany mpanao salamo manao hoe jehova hiaro anao amin'ny ratsy rehetra eny hiaro ny fanahnao izy jehova hiaro anao na mivoaka ianao namiditra hatramin'izao ka ho mandrak'izay mandrak'izay
satria tononona amin'ny anaran'i jesosy amen. Fifaliana mandrakariva ry havana malala rehefa nandalo ny tontolony maraina isika ary nahazo ihany koa ny vatsim-panahy izay sahaza ho an'ny tsiraray avy dia faly ny fomba neo fankasitrahana ireo mpikarakara ary ireo mpandray anjara rehetra nydododo nanome aina ity fandarana teto ity. Zava-dehibe ry havana malala niaraka tamintsika tamin'ity androany ity ary izay indrindra no ankasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra no ireo fitahiana sy ny fikarakarana fa dia lavorary antsakany sy andavany programa rehetra izay no tontsosaina tamin'ity androany ity. Ankasitrahana ihany koa ny mpitandrina izay nanome vatsim-panahy izay anisany mandrisika mandrakariva amin'izany seany fa ho toy ny aina velona ho an'ny tsiraray avy afenon'ny fahasoavan'Andriamanitra eny amin'ny lalana ahatrarana ny tanjona ho any amin'ny fiainana. Ka dia haneona fankasitrahana ny tsiraray avy ireo teknisianina sy ny maro samihafa dia hanehoana ny fahasoavan'Andriamanitra ho tahian'Andriamanitra ny ianareo mianakavy. Amin'ity androany ity dia tsara manatrantitra ry fiangonana malala ireo mpanatrika rehetra ireo ny aino rehetra fa ny programa antsika amin'ity folakandro ity dia manomboka amin'ny rora sasany izay anehoana ny fankalazana ny sabata fahatelo amby folo ary rehefa vita zay dia ny pasteur Andriamparatso Ernesta ihany koa no hitarika antsika eo amin'ny famaliana ny fanontaniana tamin'ny conférence zay niarantsika nandritra ny tapabolana ary amin'ity takariva ity aza isika dia izy mihitsy no andravaka ny fotoana rehetra mandra-pahatapitry ny fandaharana. Izao nefa no zavatra tsy azo adino rehefa eny amin'ny tontolo mpiainana eny isika. Ny fandaharana izay arahana satria fandaharantsika izy io izay atao any amin'ny TVM isaky ny alahady amin'ny 8 ora sy fefany maraina mitondra lohateny hoe ilay fitiavana mandresy. Ny faharoa dia misy fandarana ihany koa any amin'ny televiziona viva mitondra lohateny hoe mahereza sy mahatanjah isaky ny asabotsy hariva amin'ny 9 ora sasany ireny fandarana ireny. Ny tsipiteny farany amin'ity famarana eto ity dia izao misy namantsika izay tratran'ny aretina ilay mampiotakotaka ny coronavirus resahantsika eto io izay natonga afatra aty aminay fa tsara ny mba hitondrana ambavaka azy reny mba ahomby mandrakariva ny fidiran'Andriamanitra antsehatra sy ny famahana olany fanasitranana ary tsy ho azy ihany fa ho an'ny ity firenena malagasy ity. Samy hitondra ambavaka ao amin'izany isika ry havana malala ka dia hitondra fitahiana ny fanatrehan'Andriamanitra mandrihitra ny androm-piainana rehetra. Ka dia mirary soso fanantenana ho antsika mandrakariva Andriamanitra ny fahasoavany omba antsika. Amen.
Seigneur, je peux élever ma voix. Tu m'as ouvert les bras et tu es toujours là. Grâce à toi, Seigneur, je vis dans ton amour. Car sans toi, oui, je sais. Jamais je ne tiendrai. Grâce à toi, Seigneur, je peux élever ma voix. Tu m'as ouvert les bras et tu es toujours là. Grâce à toi, Seigneur, je vis dans ton amour, car sans toi, oui, je sais.
toi, oui, je sais, jamais je ne tiendrai. Avec toi je vis, en toi seul je prie, ma vie est en toi, ma vie c'est toi, tu es tout pour moi, sans toi je ne suis qu'une ombre sans vie, et je ne suis rien sans tes mains, j'ai besoin de toi. Avec toi je vis, en toi seul je prie, ma vie est en toi, ma vie c'est toi, tu es tout pour moi, sans toi je ne suis qu'une ombre sans vie, et je ne suis rien sans tes mains, j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de toi, Ampilatananao, hanilanao, ny fiainany izao rehetr'izao, mefizao, tsy manehevitra, tsy natsapa ny fitiavanao, ka mila ivona, resin'izao tontolo izao, marina loatra, revon'ny fiainany ety. Tena mammy ny fitiavanomenao ay, mihoatra
ny foko ka maleminy tenako ianaono ojereko andria manitraraiko reraka ny foko ka maleminy tenako ianaono ojereko andria manitraraiko atapitrany andro izay namendrena hoayei ianaono apinyako haminy afatesana haminy afatesana atapitrany andro izay nanendrena hoayei ianaono apinyako haminy afatesana haminy afatesana anidinanatiny izay fasana maizina kana halalany Jeso osidia mamikyo izao fa Jeso no iambinany vovokiny tenako ambara-piaviny amelona indray anidinanatiny izay fasana maizina kana halalany Jeso osidia mamikyo izao fa Jeso no iambinany vovokiny tenako ambara-piaviny amelona indray Mangedaetanao toko mitady mafianao Jeso ny atoam-poko andro amanalina mangedaetanao toko mitady mafianao Jeso ny atoam-poko fateanompoana indro fafantatraore mitoetrako tsy miafinaminao re ny lasako tsy manan-ke alofana fa manjenjena an-tany ity mitady fotsy ity fanaiko Si fa kely sisave
andrere olona tsy efa kely sisave teo avery andanitse iriko jeso andray aiko indro fafantatraore ny toetrako tsy miafinaminaore ny lasako tsy mananky alofana fa manjenjenantany ity mitady fotsy ity fanaiko indro fafantatraore ny toetrako tsy miafinaminaore ny lasako tsy mananky alofana fa manjenjenantany ity mitady fotsy ity fanaiko ity fanaiko Chariva tomanireri alimadiva azatumani namalaelu mifaliani tunenifu azatumani namalaelu Adesso di te natianau ti mafuianau adesso di te anapianau amanyulana
azatomany namalahelo mifaliany toneny fo azatomany namalahelo mifaliany sana lumeni teirizoa wampuna wiza raisukuni tananika finu izinu itarika Tuantani fa Gesù si wewa lulu zerena Ira teni fikia sana lumeni teirizu awampuna wiza sukuni tananika finu fizinu itarika ana
zay mihira fihiram-bavao nefatry Kristy notorina eny mandrapiavinindra mitakora zerena wizay zay mihira fihiram-bavao nefatry Kristy notorina eny mandrapiavinindra Christi amonjana samihafa ny fiaviana fanatamba sy Kristy wiray hanambara fitiavan-dehibe vitateka marindra mandeha ena fony ny aioana aza tao very manaraka de Christi amonjana ena fony ny aioana aza tao very manaraka mati de Christi amonjana tao very manaraka mati de Christi amonjana City
avidrayana anafoneretoloko nitomanisitala erompanomponalala avitriniratsikroavi ofaliaitanao si utritikatuko ifanantenako Jeso eo ampitsenanana ilerokovitateto efa hoaviona iasizay nomena jerelao amineo akaikito miasa ofitamanafalai angasakobaliso ifanantenako lalalayo akamiewamina marinerisarzaai uniasabitako Nenielina arikimakasitaoyetu nifanantenakulayo irkisimpatantela Chini saiko izani dizao izai vo fechayani
tianompotompo afao fa tena ho mpanomponao iandrakory rehetraanao tsisy fetra omeko sy atolotroanao kanjakao ivoady ao fao mpanompo hoanao mandraiky izay ritompo ianao no fiainako ho velona toanatiko ritompo sy mpanavotro ritompo sy mpanavotro fotronjy zany fo mampitondra fahorina ireo babony manjo mampaniry asambarana sy fiadanam-po tosatry azanana elatra soaiany fa aolay raitsito mamonjy ireo rerakampo ireo votondranomaso votompahoriana maro dia maro toko ampaherezonao za aidiraibe indra fozay tony ravi nahitsana eny kioloka hanampa areta nasiaza vanatrahany rambola tanikio ny tany ranomaso mpahorina dia votondranomaso ranomaso mpifalina mahatsapa fa tsisy anarana azona famonjena afa-tsy anarany Jeso Kristy soaiany fa aolay raitsito mamonjy ireo rerakampo ireo votondranomaso votompahoriana maro dia maro toko
hatramin'izay ka hatramin'izao tsy mbola niova ny fitiavanao tena mateza sy maharitra midadasika toy ny lanitra hatramin'izay ka hatramin'izao tsy mbola miova ny fitantananao ianao lay tany ampiadoana ihany no ny azonao anayatrany tsy mbola miova marisiany fitiavana marina tsy madio izay no mivadibadika tompo ianao tsy miova ratrizay tsy mbola miova malisiany fitiavana marina tsy madio izay no mivadibadika tompo ianao tsy miova ratrizay fitiavana marina tsy madio izay no mivadibadika tompo ianao tsy miova ratrizay tsy mbola miova malisiany vadibadika tompo ianao tsy miova ratrizay hatramin'izay ka hatramin'izao tsy mbola niova ny fitiavanao tena mateza sy maharitra midadasika toy ny lanitra mivezivezy mitady mpamonjy anao raha sendrady mafy eo amin'ny fiainanao aza mandany andro mikaroka
jeso antsorenizy zawe famaliana toko antsore aza misalasala tondony le izy za indre favononizy iaino mivavaka zamjatiana aza havezivezi mifosi falaina faniakaikindrindra tejesolai tompona tsy mba mandao mihitsy tsy sasatra miandrana tsy lavitra anao re tsy lavitra jeso antsore izy zawe famalianao toko antsore aza misalasala tondony le izy za indre favononizy iaino mivavaka samirepirepi mitady ny tenaso mivolasi arena te samy olo toko katsao mitsarindrindra mitoetra mandrakizay tananakanto loatra itoeranao ratrizay ireno tsarindrindra tsara mandrakizay tsy mba vidiambola fatolotriniray rehetramino tsy vonony bebaka de tsy mahisy avino fa samy ho sambatra
zamanay fa tireriana ho anilanao mandrakiza iaro anao itantanaanaoko mierina hotokina nasarotrizayalea nitananao notokiko azoniko katiavelako misandrina iaroa famirikurayo niwewakaikina anilanao mandrakiza aroviao tantano fasaomami ierina hotokiko azamanay fa tireriana ho anilanao mandrakiza iaro anao itantanaanaoko mierina hotokiko nasarotrizayalea nitananao notokiko azoniko katiavelako misandrina iaroa tihiery ao fa eo anilana iaro anao tokina tsy saraka minao naizahale ianao no malalako nasarotrizayalea nitananao notokiko azoniko katiavelako ianao no malalako menatra jesosy malala mazoto makany am-piangonana fa ny fombo ilabe fialonana menatra jesosy malala isan'andro mamaky baiboly fa ny saina mbola ny devoly menatra jesosy malala kristianina efa vita batisa fa mitana fanao jentilisa menatra jesosy malala mitory de tena mandahatra fa ny fiainako angary isy lahatra menatra jesosy malala mivavaka manao tsara tafy fa ny ambadika de mampirafy menatra jesosy malala midera mihira koralina fa mangalatra mamonjy balina menatra jesosy malala mateo ty fampihira hay olona mpaniratsira menatra jesosy malala malaza medidy rehetra saingy tsy mety miovany toetra menatra jesosy malala jerena tomanako mena fa nibetsaka fitiavantena menatra jesosy malala de raina fa tena mpivavaka fa indrisy mpanavakavaka menatra jesosy malala
androany ahoana rahalahy fa raha mpitsonga fantatro elahy menatra jesosy malala anivelany maty hoavana fa ho an-trano tsy misy fitiavana menatra jesosy malala nantsoina ho mpiandriondry fa mbola mamelo totondry menatra jesosy malala tsy miandany ambony polipitra fa misoko manao politika menatra jesosy malala rehefa midera manaondratra fa rehefa miaingo mitaonjaka menatra jesosy malala raha sitrapo-de mizehatra fa mirakitra kosa mahihatra menatra jesosy malala fanompona ety tsisy tasy haimbola mandray odigasy menatra jesosy malala mba mifady an'izao sy izatsy fa mifikitra amin'ny fanao ratsy menatra jesosy malala kristianina ambony latabatra ho andrasan'ny tompo amin'ny sabatra ho andrasan'ny tompo amin'ny sabatra menatra jesosy malala mifonina fa zanaka dala vonjeo afa vonkiala vonjeo afa vonkiala amen. Simafui namuni
soreriani no maliulana ni zavatra rehetra ny atao nanenzikianao kavelompiafina mivontony fonao eno ian'izao fetsona izao izao nataovy an-tsaina ary aoko fantatrao ny olona de mety mandao fa jesoreriany no maliholanao antso izy resaozao de zao fa jesoreriany no maliholanao ny zavatra rehetra ny atao andao antsoy ny anarany jesosy tsy atoro anao fa fantatrao lay tsy mafoy namony iananao averikomba otsarunao ni entanao ra mavesatianiku te aukapetsakaumini izinunai izani fiananao henui lefeu nibitsikawe izonatove antsaina arauku fantatrao ni uluna de meti mandao fa jesoreriani no maliulanao antso izy resaozao de zao fa jesoreriani no maliulanao ny zavatra rehetra ny atao amen Jesu umbanyangavi umeuaini faenjena sini falalana andresiku ilay ratsy Jesu umbamiangavi Jesu umbamiangavi umeuaini faenjena sini falalana andresiku ilay ratsy Jesu umbamiangavi Jesu umbamiangavi umeu zavatry reo andreseko ny fakampanay tsy alako amin'ny fandrika ataony Satana Jesu umbamiangavi ampiuau bandresi ny fakampanay hitandremako ny didinao Jesu umbamiangavi
eseko ny fakampanay tsy alako amin'ny fandritra ataony satana ataony satana Oripanutao moe farenao ve fa ny feony mpamonjinao injao manakoakoao mandona moramoramponao ka mitalao aminao ialao ny fomba ratsina oripanutao moe farenao ve fa ny feony mpamonjinao ninjao manakoakoao mandona moramoramponao ka mitalao aminao ialao ny fomba ratsina fa efa natolony ny tenany amonjy aisianao nalatsany ny kionirany nitondra fiainanoanao fa efa natolony ny tenany amonjy aisianao nalatsany ny kionirany nitondra fiainanoanao Panutao mutsapanao vare filay Jesosy tomponao deo avy tsy hoelane ko mibebare anao fa efa kaiky izy zao ialao ny fomba ratsina oripanutao mutsapanao vare filay Jesosy tomponao deo avy tsy hoelane ko mibebare anao fa efa kaiky ialao ny fomba ratsina fa efa natolony ny tenany amonjy aisianao nalatsany ny kionirany nitondra fiainanoanao fa efa natolony ny tenany amonjy aisianao nalatsany ny kionirany nitondra fiainanoanao
tsy misy mahasolanao tantano izay fa ose
vavitsy no matsapy zany ka indro manao adalana fa rehefa vovô avyeo mirosaka ny ranomaso de lazaina fona fa mahery ny ankaso fa manoro hevitranao ao hantsore lay jeso fanilo fa izy anazava toko zany lalakombana antsore fa miandre fa ela lay zoky zay tsy mba mandatsy
mandatsa hekeo re fizinafony ainy hoanao manomboky zao de tsarovy mandalo ny hatanorana kanefa mihoavy sinjovy ialaoary reo adalana jesolay nanavotranao navelao hitantana trany de ampioko reo zay vo mba hampio reno tsara fa manoro hevitranao ao hantsore lay jeso fanilo fa izy anazava toko zany lalakombana ansory rehefa miandrefa ela lay zoky zay tsy mba mandatsa hekeo re fizinafony ainy hoanao fa manoro hevitranao ao hantsore lay jeso fanilo fa izy anazava toko zany lalakombana antsory rehefa miandrefa ela lay zoky zay tsy mba mandatsa hekeo re fizinafony ainy hoanao hekeo re fizinafony ainy hoanao mahitsy zay mahazo ana
atrany hesorao an-tsaina ny hoe iverin-dalana de fikiro mafy ireo teny fikasany fa miadinao tsy hoela de hifarana o mareta ianao toizo an-trany zao dianao zao fa ao ambadikao hilay kanane fa miandrianao kana de toma filotra de aokianao aritra fireniane de manambotra anao antovalanitra Ankaizamua izahau Jesu miatsuasu ovunzau ozerau salveri mameli mafi nita fiuja signunza vaventi Anchewamina antuka Anchewamina tesomunziai Anchewamnahau awamnahau nahikuru izau tuntulu izau enya chamini izau itiau raisau Fewamina antuka Hey, I know life Jesus Sai no love in the next paritia No atunku Then you quiz alright For fit of a night Hey, but to love be feared Anchewamina no anya santuka Anchewamina tesomunziai Anchewamina batula pisia nahikuru tuturu izau enya chamini izau itiau raisau Fewamina santuka batula Kiza Rayo Anchewamina tesomunziai Anchewamina batula pisia nahikuru izau tuturu izau enya chamini izau itiau raisau Fewamina santuka batula pisia Rayo
quella il paradisa fantagiù senghi ci arrivo visa visa bulatsi vita masuna kunisinanje anitsi misakasu atokureale nieto antani mandalumi e liliani iere pahavalu kazari tumani deiara ibanzina sianatena kosamia vitajini lai famuzena mio sana nuirairaina sisialinana kurorarinsaina azaela fangana pamuzisua ijulasa lasairo talua mio sana nuirairaina sisialinana kurorarinsaina azaela fangana pamuzisua ijulasa lasairo talua ijulasa lasairo talua ijulasa si tenatico ile fivezenana kamiani angaviku batsa juvinaurea j'ai fatungilai fotona rai sua pambutiti Mami